Jag får inte tänka lite. Ja? Ah, ah.
Manolotra ny araba ho antsika rehetra manaraka ny fahitalavitra Viva sy ny onjam-peon'ny Viva amin'izao alahady fa efatra ny volana septambra izao. Alahady izay anarantsika mivantana ny fampitana miainga avy aty Antsirabe aty Antsahatanteraka ny lamesa famaranana ny JMJ Mada na ny andro maneran-tany ho an'ny tanora andiany fahafolo. Miaraba ny Mopera Rodolphe izy no miaraka amiko koa anatin'izay fampitana mivantana izay. Miaraba Mopera. Enary dia miaraba anao namana fety miaraba antsika menakavy ihany koa manaraka mivantana zao fandarana izao miaraba antsika rehetra isa-tokantrano. Miaraba antsika rehetra manatrika etaona ihany koa. Atsika moa raha ny feo reantsika ankoatra ny feo izay ampitana eto dia mbola ao anatin'ny fiomanana tanteraka ny aty Antsahatanteraka zany amin'izao fotoana izao ny tanora izay efa maro no tonga teto nanomboka omaly atoandro niatrika ny alim-bavaka omaly ary nisy ihany koa ny maraina teo no tonga ety Antsahatanteraka manomana an'izay hoe fiatrehana ny lamesa famaranana izay. Andeha tokoa Mopera somary hofitintsika vetivety ny nanombohan'ny JMJ Mada andiany fahafolo hatramin'izao hoe fotoana izay amaranantsika azy izao. Ny alarobia no lamesa nanokafana izay natao tany amin'ny kianjabe nisy amin'ny Razandry ny tery mandany resaka izay nanokafana tamin'ny fomba ofisialy an'ity feonamben'ny tanora andiany fahafolo atao eto Antsirabe ity. Maro dia maro moa no tonga nanatrika izay fotoana izay ary nafinaritra dia nafinaritra ny lanonam-panokafana izay nosokafan'ireo eveka. Fa teo ihany koa ny tanora izay nanao ny mitabe, nanao ihany koa ny fanentanana maro isan-karazany izay fanao tanora isaky ny manao manatanteraka itony JMJ itony fanentanana maro isan-karazany aseho amin'ny endrika maro samihafa mba hanentanentana ny tanora vonona hiatrika zany fotoan-dehibe JMJ andiany fahafolo izay. Raha mijery an'izay fanombohana izay isika no tanterahana tery mandany resaka anisany nampiavaka ny fanombohana tokoa ny mitabe fa teo ihany koa ny ataontsika hoe ny fanompoam-pivavahana fanombohana izay notanterahana teny mandany resaka Mopera araka ny mahafanombohana azy moa nisy ihany koa ny ataontsika hoe ny andro faharoa izay mifantoka kokoa tao anatin'ny katesisy niarahana tamin'ireo eveka ny Madagasikara. Andao somary resahantsika indray izay andro faharoa izay Mopera. Ny andro faharoa tokoa dia ny fandaharana fanao amin'ny tapamaraina rehefa toy ireny dia katesisy izay atao isaky ny sita izay misa 9 zao no sita tamin'ity JMJ ity. Dia ireo eveka ireo no niparitaka isaky ny sita tany nanao ny fampianarana katesisy izay niompana indrindra tamin'ny loha hevitra ity JMJ ity. Mitsangana ry tanora fa ataoko vavolombelona zavatra efa hitanao ianao. Io moa ilay fampianarana na hoe ilay zava-niseho teny an-dalana nakany Damasy tamin'ny fibebahan'ny Masindapoly dia tamin'ny Papa François mihitsy mba hiainan'ireto ankizy reto hoe mitsangana ianao. Ary mitsangana ianao amin'ny tongotrao mandehana ihany koa fa ho atao vavolombelona zavatra hitanao. Fibebahana io anentanana ny tanora hibebaka aloha voalohany indrindra fa eo ihany koa anentanana ny tanora hijoro vavolombelona. Zay tena anisan'ny zava-dehibe mihitsy iaina anentanana an'ireto tanora reto hijoro vavolombelona izay finoanan'Andriamanitra izay. Eny anivo fiarahamonina any amin'ny fikambanana masina any amin'ny sehatra asa rehetrarehetra izay misy azy ireo tsirairay avy. Raha mijery ny andro fahatelo motsika raha miresaka ny hoe andao jerentsika hoe ny andro zoma izay anisany niavaka ihany koa satria teo ny ataontsika hoe ny fibanjinana ny fijalian'ny Kristina ny lalan'ny azy fijaliana izany izay notanterahana tetsy amin'ny garana Antsirabe. Anisany niavaka ihany koa izay lalan'ny azy fijaliana izay satria
teo ihany koa ny ataontsika hoe nandraisana ireo solotena fa ny Lisbonne izay andray ny JMJ taona 2020 sy 2021 izany hoe ny international izany. Raha resantsika izay hoe solotena avy any Lisbonne tonga teto amintsika izay Mopera, inona ny mety hoe nampiavaka anazy tamin'ity? Ny mampiavaka azy moa zany ny tena marina moa ty JMJ ty zany de manana dimension internationale ka de afaka manatrika daholo ny rehetra, afaka manaraka ny ty vaovao ny JMJ ty avokoa rehetra, ka anisan'ny tonga teto koa izy rahalahy avy any Lisbonne hanatrika ny JMJ eto Madagasikara, izay efa mijerijery sahady ihany koa ny fiainan'ny tanora ao anatin'izany hoe fomba fanatanterahana JMJ zany, ahafahan'izy ireo miomana handray hoe tahaka ny ahoana koa ny fomba hoentina mandray an'ireo tanora marobe manerana ny tany izay ho any Lisbonne amin'ny taona 2020 sy 2021. Niavaka satria na izy mirahalahy tonga teo raha efa niteny-gasy sady ny araba ny tanora, ny araba antsika rehetra malagasy tsy vakivolo ihany koa. Andray solotena mosika Mopera zany hoe solotena avy eo amin'ny Justice EP rehefa avy eo mifampizara zareo zany no vahiny voalohany ho raisitsika atao anatin'ny ty fampitana mivantana miainga avy aty Tsirabe ty ifampizara hoe ina moa ny atao hoe Justice EP, ina ihany koa ny andraikitra izany Justice EP izany. Mialohan'izay andalo arahantsika ny hira faneva ny JMJ Mada andia ny fahafolo ity. De manoloana antsika eto ihany koa moa zao ny zareo avy amin'ny Justice EP national tonga eto Mopera Sata Mopera mba engaviana ary ianao amin'izao fotoana izao mba ampahafantatra nyty hoe Justice EP ny niorenany sy ny mombamomba azy de mba mampahafantatra amin'ny vahoaka ihany koa izay manatrika momba izay Justice EP izay. Iny ary de faly miaraba anao Mopera, faly miaraba antsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana JMJ atao eto Tsirabe zao na eto an-toerana zany na avy any ivelany. Ny tena tokoa moa de Mopera Sata Jean-Noël, secrétaire général ny Justice EP Madagasikara. Ka izay de isan'ny manatrika ary mpandrainjara mavitrika amin'ity andro resam-pirenena ho an'ny tanora ity satria voamera ao anatin'ny Eglizy Katolika misahana ny fiarahamonina sy ny sosialy. Ka raha ny Justice EP no resahana atao fotsotsotra de ny tena niorenana zany de niainga tamin'ny Concile Vatikana faharoa tamin'ny Desambra 570 de Papa Paul VI Paul fahenina no nanam-panina nangana azy zany
tamin'ny taona enina fitopolo sivinjato sy arivo dia tamin'ny taona io ihany koa ny teto Madagasikara fivonona amben'ny neveko nanapa-kevitra fa ajory eto Madagasikara ny voameran'ny justice PA dia mijoro hatramin'izao. Ka nitanjona amin'ity voamera ity zany araka izany voamera ao anatin'ny Eglizy Katolika ilay izy dia misahana ny fiarahamonina sy ny sosialy amin'ny ankapobeny. Rehefa misy endrika hoe fiarahamonina endrika sosialy zany dia ny voameran'ny justice PA no misolitena ny Eglizy Katolika manerana an'izao tontolo izao. Ka dia nitanjona dia ny hoe ampanjaka ny rariny sy ny hitsiny ampijoro ny fanjakan'Andriamanitra dia ny aty an-tany dia fanjakan'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Ka ny rehetrarehetra no atsoina ao anatin'izany justice PA zany nirotsaka ao ny vita batemy rehetra. Dia hatramin'izay moa ity nieritreretina ny hoe neverina fa hoe ireo efa zokonjokony rehefa olon-dehibe kanefa araka izany vita batemy rehetra dia natao mihitsy zany nararotana ty JMJ ity mba netanana ny tanora hirotsaka ao anatin'ny voamerany justice PA satria mandray anjara mandray andraikitra amin'ny fiarahamonina. Ao anatin'izay fanitarana ny justice PA izay antsika mopera ianareo moa ao anatin'ny national efa misy azay daholo ve ny diocèse telo amby roapolo eto Madagasikara ary ahoana ny ataontsika hoe fahavitrian'ny tanora na ny olon-dehibe manentana ny fiangonana zanam-piangonana distrika ny vikaria isan-karazany any efa tena mba hita ihany ve le fahazotondra olona reo? Ia misotronao mopera ny voamerany justice PA zany arak'izay hoe rafitra ao anatin'ny Eglizy Katolika dia ny diocèse rehetra manerana an'izao tontolo izao dia tsy maintsy mampijoro ny voamerany justice PA io ary ny eveka no filohan'ny voamerany justice PA any amin'ny diocèse tsirairay ihany. Dia manaraka ny rafitra ambaratonga misy rehetra ao anatin'ny Eglizy Katolika ny voamerany justice PA zany manomboka amin'ny rafitra farany ambony indrindra any amin'ny diocèse raha sedra diocèse marabatonga ny amin'ny rafitra farany ambany indrindra. Azo lazaina hoe mavitrika ny olona mpikambana amin'ny voamerany justice PA araka lazaiko teo hoe sika mbola le zokonjokony rehefa olon-dehibe ny tena mpikatroka ao. Fa ankehitriny kosa nefa zany dia efa misy ireo diocèse vitsivitsy efa manangana izay karazany hoe sampany tanora ao anatin'ny voamerany justice PA izay. Dia izay moa zany ny anatananay ny tanora rehetrarehetra ny tananay an'ireo olon-dehibe ihany koa nentina ny tanora mba hiditra ao anatin'ity voamera ity satria voamera sosialy ary ilainy dia ilainy ny fiarahamonina ilainy ny fiangonana ilainy zao tontolo zao zany hoe mijoro amin'ny rariny sy ny hitsiny mankahala ny eritreritra mankahala ny kolokolo sy ny zavatra ratsy rehetra isan-karazany ireny. Mety misy ohatra azonao mena ve mopera rehefa amin'ny asa atao mihitsy zany re olona rehetra iny raha vao miditsy any amin'ny fiangonana any hoe amin'ny voameran'asa io inona le asa atao inona le tena iandraiketana zany amin'ity justice PA ity dia lasa misalasala zareo hoe hiditra amin'ity voameran'asa ity zahay inona lefa le atao ao. Mety misy manko sasany ohatra hoe manao copie fao be salazano misy manatanteraka zay ihany koa tsy haiko hoe mety misy ohatra sasasasany azonao ampitaina ve mba ahafahan'ny olona hoe mety amiko rangaty fa dia hiditra tokoa. Ia be dia be no asa sahan'ny voamerany justice PA araka izany voamerany misahanany sosialy sy ny fiarahamonina. Fa ny voalohany indrindra aloha zany dia momba ny fanabeazana resaka fanabeazana dia izay ao anatin'ny voamerany justice PA dia miezaka manabe ny olona rehetra mba olom-pirenena vanina no sady kristianina tena beazana mihitsy zany hoe inona zany fanabeazana maha olona zany fanajahana ny zon'olombelona fanabeazana maha olom-pirenena ary indrindra fanabeazana maha kristianina. Io zany ny ataonay vaindondra ralo voalohany sy azo hidiverana dia manarak'izay zany amin'izay le fanomezana zoany zon'olombelona izay dia miezaka izay manampy ny olona mba hanana an'ireny olona tsy manana soram-piterahana reny na hoe acte de naissance manampy ny olona mba hanana kara-panondrona ny hoe maha olom-pirenena azy ho an'ny rehefa feno taona zava-dehibe zany. Miezaka ihany koa izay manampy ny olona miady amin'ny resaka fananantany isan-karazany reny satria eto Madagasikara dia tena olana lehibe ny fananantany ary be dehibe fa be dehibe mitaraina amin'izany dia izay ao anaty voamerany justice PA miezaka manampy ny olona mba hanana taratasy momba ny tany ny olona mba hanampy izy ireo ihany koa amin'ireny resaka tsindry azo lena fananantany isan-karazany reny. Eo ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana isan-karazany ary raha eto amin'ny firenentsika tsy voazao fa hifatra amin'izay ny tsy fandriam-pahalemana izany dia miezaka izay voamerany justice PA
miara-miasa ny tompona andraikitra rehetra na iza ny hoe iady amin'ny tsy fandriam-pahalemana fa nisan'ny andraikitra lehibe sahanay koa dia ny miady amin'ny kolikoly tsy ny risoriso fantatsika tsara fa isan'ny tena fahalovana hatramin'izay eto ny firenentsika ny kolikoly ka izay vao mierany justice pe dia fandray amin'ny tompona andraikitra rehetra hatrany farany ambany indrindra ka hatrany farany ambony indrindra ny hoe ahoany ty resaka kolikoly ty satria lasa toe-tsaina ohatrany efa mazatra dia ohatrany hoe mandeha ho azy dia miady amin'izany zay ary manampy ny olona ady amin'izany dia efa isana mpalaza justice pe ihany koa ohatra amin'izay ny hoe manara-maso ny fifidianana fanabeazana ny taonany olona ifidy amin'ny zavatra rehetra isan-karazany ireo amin'ny ankapobeny ny asa sahan'ny voamera justice pe mahina atsika zao mahita atsika zao ny tanora sy ny olo-dehibe dia te hiditra fa izay no tiako antanina fara mopera hoe raha te hiditra ary izy ao anatin'ity voamera ny justice pe ity ahoana ny dinga nataon'izy ireo ahoana ny lalana tokony ataony manatona ny katesista ve sa manatona ny pretra avy hatrany ve sa manatona niza sa manatona ny reny ataontsika hoe fa voamera ny justice pe any amin'ny zanam-piangonana sy ny district reny misaotranao opera ny fomba hidiranao zany dia araka lazaiko teo any amin'ny diocèse tsirairay nefa misy ny voamera ny justice pe dia entanina zany ntsika tanora natona any amin'ny fiangonana ny eglizy misy atsika any fa any efa misy voamera justice pe any ka na izy manatona ny pretra any na izy manatona ny katesista na manatona nyreo tompona andraikitra amin'ireo hoe resaka moa fikambanana masina sy ny voamera reny fa efa misy an'izany any dia anjaran'izy ireo mampafantatra an'le tanorany hoe zorany zavatra ataontsika hidirana amin'ny voamera justice pe ianary mopera mankasitraka anao izay fanentanana ataontsika izay mba hiatsona an'ireo olona hiditra amin'ity voameran'asa justice pe ity hiatrika sorona masina moa tsika afaka kelikely dia mety ihany ny fandarana makasitraka anao mopera sotra makasitraka anao mopera ary makasitraka atsika rehetra andaro soa tsika mianakavy Avanay, miavy aby JMJ Madadis Antsirabe. Ano passo avane tanora maro ankarazay tsiketisa andiany fafo JMJ Mada Antsirabe manasa sy manangy anao tonga pare anao fa samale tanora namako aiziana mitsangana ano paso avane tanora maro ankalaza tsiketiza andiany fafo JMJ Mada Antsirabe manasa sy manangy anao nga vare anao fa samale tanora namako aiziana mitsangana ry tanora JMJ Antsirabe Madadis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra nefa hitanao mitsangana ry tanora JMJ Antsirabe Madadis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra nefa hitanao tanàna madio sy milamina tsara
eny ary mbola atao anatin'ny fampitana mivantana trany isika araka ny sary hitantsika teo dia efa tonga eto atsahatanteraka ireo ray aman-dreny eveka ary efa misy ihany koa ireo ataontsika hoe solon-tena-mpanjakana mitonga tsikelikely amin'izao fotoana izao mopera sy ireo vahiny hafa ihany koa izay nasaina manokana hiatrika izao lanonandehibe eo amin'ny fiangonana izao. Mamerina ny araba ho antsika rehetra miaraba ny mopera Matio ihany koa izay miaraka amiko. Miaraba mopera. Dia miaraba feta dia miaraba antsika rehetra izay manaraka n'izao televiziona Viva sy ny televiziona malagasy izao ihany koa dia araka ny efa retsika hatrany am-piatoana ka hatramin'izao dia ety amin'ity toerana atao hoe Antsahatanteraka ity isika. Ity toerana ity dia tanin'ny diocèse izy ity. Eto zany ny toerana atao hoe fambolena sy fiompiana ny diocèse n'Antsirabe ary dia malalaka tokoa zay ny antony mahatafavory eto amin'ity toerana ity. Noho izany ity toerana ity araka lazaiko teo dia an'ny diocèse. Voalaza teo ary fa dia fa afaka minitra vitsivitsy dia fa anaraka ny sorona masina isika na zany na zany ary dia misy ihany no azo ifampiresahana hoe inona marina moa ity JMJ ity. Andao tokoa ifampizarantsika izay mopera raha andiany fahafolo ny JMJ eto Madagasikara amin'izao fotoana izao nanahoana ny netombohany ity JMJ ity tamin'ny taona firy tokoa no nisy an'izay JMJ voalohany izay raha ny maneran-tany ahoana no endrikany netombohany tamin'izany fotoana izany ary amin'izao fotoana izao izy efa tonga eto Madagasikara araka rehefa fantarintsika hoe andiany fahafolo andao mba ifampizarantsika amin'ny mpiaino antsika sy ny mpijery antsika ny atokantrano any izay ravahantsika sary ihany koa amin'ny antsika miainga avy aty Antsahatanteraka izany rehetra izany. Eny ary arak'izay tokoa dia misy tantarany moa ty JMJ ity amin'ny akabeany zany hoe ny Papa John Paul faharoa no anisan'ny tena nakafy atao hoe nakafy satria izy no tena nanindraindra ity JMJ ity ary izy no nahatafavory ireo atao hoe tanora manerana amin'izao tontolo izao dia tena nanakoako mihitsy izay ataontsika hoe fotoana namoriny Papa John Paul faharoa fa avelony moa izay JMJ izay ary dia araka ny tantara rehefa hitantsika ihany koa ary azontsika mbola karoana ihany koa dia tamin'ny taona 5 tany hoany dia efa tena niroborobo izany antsoina hoe JMJ izany anika dia tonga hatratỳ Madagasikara izy amin'izao fotoana izao andiany fahafolo sahatsika eto. Raha miresaka an'izay tsika ny JMJ farany natao tany Mahajanga JMJ andiany fahafolo mampiatrany ny diocèse n'Antsirabe. Tsara mpahafantarana antsika fa miovaova ny diocèse mampiatrano an'izay JMJ izay ary ny diocèse rehetra dia afaka mampiatrano ny JMJ saingy misy kosa ireo fepetra ho an'ireo diocèse izay ampiatrano an'izany JMJ izany. Ny JMJ manaraka dia rehefa mifarana ity JMJ ity zany hoe amin'ilay fanakatonana iny no alalantsika hoe aizandray ny JMJ manaraka ary ao anatin'izay ihany koa no ahafantarantsika ihany koa no hoe manahoana ihany koa ny fiomanana ilay diocèse fampiatrano satria vatany vao miteny ny ray aman-dreny hoe ny diocèse na ananina no mandray ny JMJ manaraka eo tonga dia miomana avy hatrany ny diocèse mpampiatrano zany tahaka ny natao aty Antsirabe. Izany no ilazanantsika fa tsy moramora ny mampiatrano ny JMJ tahaka an'izao ary eo ihany koa no hoe mahazava-dehibe an'izany no tanteraka dia misy ny fitondrana ambavaka hatrany mopera sy ny fiangatahana vavaka amin'ireo olo-tsambatra sy ireo olo-masina. Andao resahantsika tokoa ireo ataontsika hoe olo-tsambatra sy olo-masina izay mpiahany ity JMJ ity na ny JMJ maneran-tany izany na ny JMJ eto Madagasikara. Arak'izay ary dia ny JMJ maneran-tany dia napetraka ny fiangonana eo ambany fiahiny John Paul faharoa. Raha vao miresaka hoe JMJ zany manerana n'izao tontolo izao dia tsy maintsy voatanisa ary verimberina mandrakariva ny anaran'ny olo-masina Jean Paul faharoa. Dia raha ny eto Antsirabe indray ary dia misy ny olo-masina dia misy ihany koa ny olo-tsambatra. Ny olo-masina ary araka ny efa atao hoe napetraky ny fiangonana indrindra aty amin'ny diocèse n'Antsirabe miaraka amin'ireo eveka pia
ny fivondrona beneveka eto Madagasikara dia fa mandinika an'izany hoe iza ireo olomasina sy olon-tsambatra manokana an'ity JMJ ity. Raha ny eto Antsirabe zany zao dia misy any i Masina Maria zay niseho tany Lasalety, satria i Masina Maria iseho tany Lasalety ihany koa no mpiaro an'ity diocèse ity, hanika voatanisa ao anatiny ao i Masina Maria niseho tany Lasalety. Ny manaraka ao dia Jean Paul Faroux araka ny voalazako teo dia izy voatanisa ary veriverina foana ny anarany i Jean Paul Faroux satria nanangona ny tanora manerana zao tontolo zao ka nahatonga tsika toy izao ihany koa. Eo ihany koa i Dom Bosco. I Dom Bosco ny antony dia no izy tena rain'ny tanora, piahan'ny tanora ary tena tian'ny tanora na fon'ny ainy ho an'ny tanora. Hanika ny avatra Dom Bosco ara dia hoe ny atanoranareo no itiavako anareo. Zay indrindra mihitsy ny atanoranareo no itiavako anareo. Hanika tsy mahasaraka ny Dom Bosco koa ny JMJ. Eo ihany koa i Jacques Berthieu. Jacques Berthieu moa dia haitsika tsara fa nandatsaka ny rany martyr teto amin'ity Madagasikara ity. Hanika rehefa misy JMJ eto Madagasikara dia tafiditra ao ihany foana koa i mopera Jacques Berthieu olomasina. Izay aloha ireo ataontsika hoe olomasina fa misy ihany koa ny olon-tsambatra. Raha miresaka indray sika ny ireo olon-tsambatra, misy ny olon-tsambatra izay ataontsika hoe teraka ity tantsika ity. Isan'izany ohatra Lucien Botovasoa, eo ihany koa Victoire Rasoa Manarivo. Andao resahantsika indray ireo olon-tsambatra ireo mopera satria tokoa misy hatrany ny ataontsika hoe fangataham-bavaka ao ataontsika amin'ireo olon-tsambatra ireo izay mihamanokana ihany koa an'ity JMJ ity. Ye, arak'izay ary dia voalaza teo moa hoe fangataham-bavaka. Tsika katolika dia tsy hoe mivavaka, tsy hoe mivavaka amin'ny razana akory sanatria fa mivavaka amin'Andriamanitra fa miaraka amintsika ireo ataontsika hoe nanana toe-panahy sy toe-po tena kristianina na fony any ary tsy nahasaraka ny Kristy, hanika vavolombelon'ny finoana. Miaraka amin'ireo isika satria napetraka ny fiangonana fa efa any an-danitra ireo olona ireo ary ireo dia mivavaka ao antsika. Hanika tsy mahasaraka ny olo-masina sy ny olo-tsambatra ny fiangonana katolika fa tsy hoe mivavaka amin'ny olo-masina akory fa miara mivavaka amin'ireo ataontsika hoe olo-masina nandatsaka ny rany na fony tena ny manontolo ho an'ny fiangonana ka nahatonga ny fonontsika sahala amin'izao. Eo ihany koa tahaka ny ray laza atsotritsika momba ny ataontsika hoe Victoire Rasoa Manarivo tena reny fiangonana ary anisan'ny niazona ny finoana teto amin'ity Madagasikara ity. Hanika tsy foitsika mianakavy izy fa miombom-bavaka miaraka amintsika. Eo ihany koa i Lucien Botovasoa zay tsy voaela akory zay no nanamasina anazy olo-tsambatra reharehantsika reny tsy mivavaka amin'ireny tsika fa miara mivavaka satria fatatsika fa eo anilan'Andriamanitra reo. Araka ny hitantsika amin'ny sary moa zany dia efa miomakomana hiditra ao anatin'izay Eucharistie masina izay isika ny ataontsika hoe lamesa famaranana ity JMJ Madadis ity. Nisy ny afatry ny ray masina ho amin'ny tontolo iainana fa eno mifandray amin'izay indrindra no raisitsika manaraka mopera izay indramiko mihitsy ianao ifampizara amin'ny vahintsika dia andao hitsehana an'izay vahintsika izay sika no sady ihany koa ahafahantsika mahita feno ihany koa ny sary miainga avy ety tsara tanteraka satria raha ny zavatra hita ety an-toerana dia efa azo lazaina hoe feno tanteraka ety tsara tanteraka izany feno ny toerana, feno fifaliana ireo rehetra eo, feno fitiavana ihany koa ary na dia mangatsiaka aza ny andro satria somary mandrivondrivotra ihany ety toerana ety dia mafana ny fony rehetra ao anatin'izay hoe fiaraha-miombom-bavaka amin'ny tanora izay amin'ity lamesa famaranana ny JMJ Mada andia ny fahafolo ity dia andao sika iresaka indray ataontsika hoe mifandray amin'ny afatry ny ray masina mihitsy ho amin'ny tontolo iainana. Eny ary arak'izay ary dia anisany no tenen'ny Papa Ray Masina izay hoe fikajiana ny tontolo iainana izay fony izy nandalo teto Madagasikara. Zavatra hita na zany, kaviana turi wa mnifena na uri,
Arak'izay ary dia nolazaina tamintsika teo fa anisany zava-dehibe amin'izao GMJ zao ary ampitaina amin'ny tanora manerana Madagasikara, tsy ny tanora tonga eto amin'ny GMJ eto ihany fa ny tanora manerana Madagasikara momba ny tontolo iainana. Dia manatrika antsika eto ary i Monsieur Seta izay mpiandraikitra manokana amin'izay ataontsika hoe fikajiana tontolo iainana izay eto amin'ny diocèse Antananarivo, ahoana sy ahoana mahakasika an'izay, ahoana ny fampitana izay hoe fikajiana tontolo iainana araky ny afatra ny pamparay masina ary araky ny afatra amin'ity GMJ ity. Misaotra anao nametraka amin'ny fanontaniana. Arak'izay tokoa moa zany dia anisan'ny zavatra lehibe noresahana nandritra nyity GMJ ity ny resaka tontolo iainana. Hitantsika any amin'ny boky mpivahiny dia efa nampitaina izay afatra izay tany amin'ny sita tsirairay avokoa dia nisy ny fidirany ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjaka ny fanakalo hevitra tamin'ireo tanora ireo napita fahalalana tsapa ihany koa fa efa tena any anatin'ny rahany ireo tanora ireo izany hoe fikajiana sy fikolokoloana ny tontolo iainana izany ka tsy nanasarotra fa fifanakalozana ny tena natao. Eny ary arak'izay ary dia nisy ihany koa ny fanetanana tany amin'ny sita tsirairay avy tany, nisy hoe ahoana ary le hoe inona ny tena andraikitra ataon'ny tanora. Eo mantsy amin'ny ankapobeny dia tenenina fotsiny hoe kajio ny tontolo iainana, kajio ny tontolo iainana. Fa amin'izao fotoana izao kosa dia efa misy zavatra ve fa mba hoe azo tsapahitanana momba izay fikajiana ny tontolo iainana izay araky ny fanetanana tamin'izao GMJ izao. Araky le fanetanana tany amin'ny centre tsirairay tany amin'ny sita moa zany dia natao ny fampizara ireo tanora ireo, natao fampizara zay hoe zava-misy ny faritra misy azy tsirairay avy any ary tsapa misy zany mahafantatra ireo mahafantatra ny zavatra tsara ohatra fisian'ny parka, fisian'ny vondron'olay fotony, mahafantatra ihany koa zareo ny fisian'ny zavatra lafiratsy zany ohatra hoe ny fiparitahan'ny fako manerana indrindra ny tanan-dehibe dia reny ny zavatra ireny zany no ny fanakalozana sy nandraisana fanapahan-kevitra. Araky ny hitanay moa zany satria nivezivezy tany amin'ireo ataontsika toerana ety Antsahatanteraka ety dia efa misy ataontsika hoe toerana fako be dia be tokoa izy ireny ka zay no anisany sady hanetanana antsika mianakavy ihany koa amin'izay tontolo iainana izay satria soatsika izy io, soatsika ny tontolo iainana. Eto ary dia efa misy ve ataontsika hoe hetsika ao aorianan'izao GMJ izao mahakasika ny fikajiana izay tontolo iainana izay. Ireo tanora ireo moa zany andeha ho any faritra misy azy tsirairay avy ary fampizara amin'ireo tanora namany. Tsy voatery tanora katolika ihany fa rehefa tanora na any amin'ny sehatry ny fokontany zany na any amin'ny sehatry ny sekoly indrindrindrindra eo amin'ny sehatry ny fiangonana dia ny fahalalana azony zareo taty hifampizarany ary araky ny fifanakalozana tamin'izareo moa dia efa vonona ny andray andraikitra tsara zareo rehefa tonga ny faritra misy azy avy tsirairay avy any. Amin'izao moa tsika manakaiky ny tena ahitany matetika amin'izao no misy ny afo dorotanety dia efa vonona zareo zany andray anjara sy hitandrina amin'izay tsy isian'izay dorotanety izay. Eny ary arak'izay ary dia efa isy tokoa zany ny hetsika izay atao ao aorianan'izao GMJ izao ho amin'izay fikajiana ny tontolo iainana izany ary ataoko fa tsy dia ho an'ny tanora izay vory amin'ity toerana ity ihany izay fikajiana ny tontolo iainana izay fa ho antsika mianakavy ihany koa, ho anao izay mpanaraka anay any amin'ny tokantrano tsirairay avy any misy tena fikajiana ny tontolo iainana dia atomboka aiza moa izay fikajiana ny tontolo iainana izay tsy aiza akory fa atomboka ao an-tokantrano amin'ny alalan'ny fahadiovana rehefa haitsika ary manadio tsara ny ao an-trano ny tenantsika dia izay no mivoaka tsikelikely makany amin'ny fiarahamonina dia hosoa ho tsara ity Madagasikara tsika ity amin'izay fikajiana ny tontolo iainana izay. Makasitraka makatelanao Monsieur Seta izay mpiandraikitra manokana ny tontolo iainana ao amin'ny vovonamben'ny tanora eto amin'ny diocèse Antsirabe. Makasitraka tokoa. Misaotra betsaka ary mirahasoa ny tanora rehetra manerana Madagasikara. Arak'izay ary dia efa tazantsika angambany ataorinana ato fa efa miomakomana ireo ray aman-dreny anomboka izao sorona masina izao dia anasanantsika rehetra ary amin'izay fankalazana ny sorona masina izay mba hifantoka indrindra ho anareo any tokantrano any izay
ataontsika hoe ao anatiny tsy fahasalamana manana antony manokana tsy afaka manotrina na any am-piangonana any amin'izay misy atsika any fa dia manentana antsika mianakavy ary mba hiatrika ampitiavana izao sorona masina izao ary angatantsika ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amin'ireo olo-masina mpiaro ny diocèse ity mpiaro ny GMJ manontolo mba vavaka ao antsika ireo amin'izay atao hoe fampiroboroboana ny finoana katolika manerana n'izao tontolo izao ary dia anasana ihany koa na katolika na tsy katolika afaka mivavaka miaraka aminay. Sotra tompoko. Ary antsika mavaka manokana indrindra ireo tanora namantsika tsy mafaka Tanora namanay avanay miavy aby JMJ Madatis Antsirabe. Andiani fafu JMJ Mada Antsirabe. Manasa si mananjano tunga vareyano fasamale tanura namako Aisiana mitsangana anupa suavani tanura maron kalasa tsiketiza andiani fafu JMJ Mada Antsirabe. Manasa si mananganao nga vareyanao fasamala tanora namako Aisiana mitsangana ry tanora JMJ Antsirabe Madatis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra efa hitanao mitsangana ry tanora JMJ Antsirabe Madatis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra efa hitanao. Tanana madio sy milamina tsara Avifawitana toerana maro manan-tantara Avifawitana ireo orinasa voakarakara Avifawitana reharesy filamarity gasikara Avifawitana Tanuvisiran mafana sametwa tanaptitivanga ikibayanichu Tanuvisiran mafana sametwa tanaptitivanga ikibayanichu Masina marisi jari tanura namako Iglesi miaradi kaina fakati simiunguna Yeku anananau Erzaina sifananu inwase Tanura avako Indreu yana Kami sangga
sy miongona iekoanananao efitsaina sy fanano indroase tanoravako indreo iana mitsangana ry tanora CMG Antsirabe Matatis mitsangana fatao fomba favolomelo reo zavatra efa hitanao mitsangana ry tanora CMG Antsirabe Matatis mitsangana fatao fomba favolomelo reo zavatra efa hitanao Tokotelo mba masanano avifahitana ray afanany ngiaby amasoano avifahitana dia mbola manaraka hatrany ny fampitana mivantana avy aty Antsirabe ety Antsahantanteraka ny lamesa famaranana sorona masina famaranana ny JMJ Mada 10 ianao a manaraka ny télévision Viva sy ny radio Viva sy ny izay ahafahanao manaraka izany fampitana mivantana izany rehetra manatrika antsika eto amin'izao fotoana izao a i Jocelyne izay antily Madagasikara avy any Antsiranana izy a miaraba ny Jocelyne dia saika antaninay Jocelyne hoe inona moa zany antily Madagasikara zany miaraba ianareo rehetra manaraka izao fahita lavitra izao ny antily Madagasikara zegny fikambanana masigna zay misy ato amin'ny église katolika mitaiza ny zaza ara-batana ara-tsaina ara-panahy ahatonga ny zaza malagasy ho tonga olombanona ahitavandray ny fiarahamoniny tavandray ny église indrindra ny firenena ie dia tena feno zay famitinana izay fa feno zay famitinana izay ono a Jocelyne zany nanatrika ny JMJ Mada 10 ianao raha fitina dia inona ny voarainao nandritra zany JMJ Mada zany ka hoentinao mody any Antsiranana misaotra ny zavatra lehibe azoko nandritra an'izao JMJ zao dia zao ny fampianarana zay natao taminay amin'ny site Sacré-Cœur tsara be zay nataony évêque ny Tsiromandidy tena latsapaka taompoko ny fampianarana nataony ary nisy ny fifandraisana taminay samy mpizaka indrindra tamin'ny site nisy zahay ie dia makasitraka be diabe ny Jocelyne tsika tamin'izay valim-panontaniana zay tena feno sady fohy izay nefa voafitina dia ny afatra farany ary Jocelyne ho an'ireo tanora rehetra izay mijery atsika amin'izao fotoana izao afatra farany atoloko antsika tanora rehetra mijery izao fahita lavitra izao voalohany tsy diso safidy zegny rahanao andeha hitriky ao amin'ny fikambanana masigny antily Madagasikara satria rehefa miatriky ny fivoriana maventy ohatran'izao mahazo tombony foana ny scoutisme satria afaka mijoro sahy mandray andraikitra amin'ny sehatra rehetra ametrahana azy ka magnentana zay rehetra mbola tsy agnatin'ny fikambanana masigny tsy mbo manaheritritriky hiaraka isoma aminay mandroso fa mandray anareo ampitikina ampitiavana izay rehetra antily Madagasikara mazava zay afatra Jocelyne zay dia hijanona aloha ndresatresaka kely fa dia anaraka ny ambiance ety amin'izao sorona masina famaranana ny JMJ Mada 10 izao tsika misaotra Avanay, miavia be, JMJ Mada 10 Antsirabe. Ano passo avane tanora maro ankarazay tsiketiza andiany fafo JMJ Mada Antsirabe manasy sy manangy anao tonga vare anao fa
mitsangana anopasoavany tanora maro ankalaza tsiketo izao andiany faforo JMJ mana anjirabe manasa sy manangy anao ngavare anao fa samala tanora namako aiziana mitsangana ry tanora JMJ anjirabe matadis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra rehefa hitanao mitsangana ry tanora JMJ anjirabe matadis mitsangana fatankomba favolomelo reo zavatra rehefa hitanao tanàna madio sy milamina tsara avifahitana toerana maro manan-tantara avifahitana ireo orinasy voakarakara avifahitana reharesy filamarty gasikara avifahitana tanovisy rano mafana sameto atanatritrivanga ikibayanico tanovisy rano mafana sameto atanatritrivanga ikibayanico araka ny sary hitatsika izao dia efa miditra eto an-toerana ireo ray aman-dreny eveka izany hoe miroso tsikelikely mihazo ny hotely ao anatiny izay ny rehetra izany no misy ihany koa nataontsika hoe fanararaotan'ireo tanora miaona amin'ny eveka dia misy ny fifampizarana izay atao ao anatin'izay rehetra izay. Raha ny sary hitatsika dia ireto eveka ireto evekany Madagasikara rehetra amin'ny ankapobeny dia saika hita eto avokoa
ny filoham-pirenena ny Madagasikara Andriamato Andry Nirina Rajoelina ihany koa zany efa manangasangy zany fotoana izao ary dia tonga ny filoham-pirenena arahany ofaofan'ny fanevan'ny Vatican sy ofaofan'ny fanevam-pirenena malagasy izany rehetra izany. Maneho zany ny Lovaranaivo fa ao anatin'ny hafaliana ary maneho ihany koa ny amin'ny hoe mahiray ny fiangonana sy ny firenena tokoa satria raha miresaka an'izany hoe fiainam-piangonana izany isika dia tsy azo sarahana mihitsy ihany koa amin'ny tantaram-pirenena. Dia miroso ny filoham-pirenena miaona amin'ireo ray aman-dreny eveka ihany koa ary mandray tanana ireo eveka ny Madagasikara zany ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ary dia raha ny saritantsika ihany koa dia arahan'ny Ramatoavadiny ny filoham-pirenena zany hoe izy ny vady no tonga eto amin'ity lamesa fanirahana ity soronamasina fanirahana ity famaranana ny GMJ miaona amin'ireo eveka tsirairay izy ary manararaotra ihany koa ankoatrany hoe miarahaba dia manararaotra ihany koa ao anatin'ny hoe fifampizarana koa ny gouvernoura ny faritra vakina karatra ihany koa dia tonga eto an-toerana ihany koa amin'izao fotoana izao arahan'ireo ekipany tsirairay avy moa izany. Ie dia mitohy amin'ny fiarabana ireo izay azo ny arapaina moa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ary araka ny nomariany fety teo dia tsy hoe ny filoham-pirenena rery ny tonga eto fa miaraka amin'ny Ramatoavadiny izy ary omban'ireo manam-pahefana ety an-toerana miaraka ihany koa izy hitazantsika teo zao ny gouvernoura ny faritra vakina karatra fa ny atsika moa ety amin'izay toerana misy atsika ety no tantaraintsika fa inona fa eo ireo manam-pahefana maro isatsokaziny izay atao hoe miaccompagner ozy izy ny fitenenana frantsay ny filoham-pirenena amin'ity famaranana ny GMJ Mada andihan'ny fahafolo ity GMJ Mada 10 dia tena vory ny vahoaka tena vory lanina ny vahoaka avy amin'ny lafivalonynosy ary dia tena hoe izahay miaina amin'izao fotoana izao ny ambiance aty dia mientanentana ao anatin'ny fanarahana izao fahavoriana vahoaka marobe izao. Tsika moa zany hiditra ao anatin'ny soronamasina ny ray aman-dreny eveka dia tsara ihany manamarika atsika fa mialohan'ny ray aman-dreny eveka dia misy ny solotenan'ireo tanora izay mitondra ny Lacroix ny diocèse tsirairay avy sy eto akaikitsika eto zao lova ny Lacroix ny diocèse ny Morondava ny Lacroix ny diocèse ny Nambositra izany hitatsika izany ary arahana tsikitsiky sy hafaliana ny Lacroix ny diocèse ny Maintirano izay diocèse azo lazaina hoe diocèse Maintirano diocèse farany zany zao raha ao anatin'izay hoe fahazahoana diocèse izay miroso misy ohatran'ny vaovao kely tsara ampahafantarina ny mpiaino any atokantrano fety sy ny mpijery mazava ho azy amin'izao fotoana izao dia misy an'ireo portugais anankiroa tsy mipoitra eto amin'ny sary moa izy fa hipoitra eo ihany izy rehefa avy eo portugais anankiroa izay manatrika ny ity GMJ Mada 10 ity satria ny GMJ international mantsy dia any Portugal no atao dia Yander sy Antonio tsara manamarika izany dia mba ho fifaliana ao antsika ihany koa hoe tsy ahafantarantsika hoe manana dimension international ty etsika androany ity fa tsy hoe eto Madagasikara ihany. Izay efa niaraka tamintsika teto izy ireo nanomboka tamin'ny lalan'ny hazofijaliana ary nanamarika be mihitsy ny fahaizan'izy ireo ny ataontsika hoe teny malagasy na dia ny miarahaba sy misaotra sy ny manao veloma ihany azy dia mahafinaritra zany rehetra zany satria ny GMJ international tanterahana amin'ny taona 2024 tokoa dia any Lisbonne no anatanterahana azy dia anisan'ny hoe tena mahafinaritra tokoa raha mijery an'izy mirahalahy moa tsika dia tena hitanao hoe tena miditra amin'ilay hoe mandray ny tanora malagasy zany hoe tsy hitanao mihitsy ny hoe elanelana
fa dia maneho an'izay izy da ohatsika hiditra ao anatin'ny sorona masina ifantoka tanteraka ao anatin'izay sorona masina izay isika raha tsika avy hatrany miainga avy aty Atsahatra tanteraka. Isan'andro isan'andro ny tompo firana asina 7,700 vokin'ny mpivahiny takila 730. Ie dia araka n'izay hoe fampitana mivantana izay moa dia zahantsika mpiainana ihany ny sary miainga avy aty Atsahatra tanteraka ao anatin'izao hoe sorona masina fanirahana izao hiditra ao anatin'ny hira fidirana isika hira fidirana ao anatin'ny sorona masina avy hatrany. Sina
retour aty amin'ny hôtel tsy mandeha le retour aty amin'ny hôtel retour aty amin'ny hôtel mbola tsy mandeha
Fomba tsika mianakavy aneny fiadanana. Ny fitiavany tsy miala amitsika. Miarabantsika mianakavy tonga Soweto Antsatanteraka. Miarabanao Andriamatofilo Andry Nirina Rajoelina mivady. Tonga miara-mivavaka aminay amreto miaraka amreto tanora marobe ireto. Misaotra amin'ny fanampiana anatanterana izao fiara-mivavaka izao. Misaotra tonga mivavaka koa. Mivavaka ho an'ireto tanora ireto mba olom-pirenena valina. Miaraba anareo ministra. Ao ny ministra ny tanora Tinuka Roberto. Anareo ministra samihafa. Son eminensa Desiré Tsarazana. Tonga soa avy any Roma ary miarapaly miaraka amreto tanora ireto. Ao nareo archevêque avy amin'ny archidiocèse samihafa. Ao ianareo évêque. Ao monseigneur Philippe Ranevmanana izay mpapetrano ity GMJ Mada Fafolo ity. Ao i monseigneur Jean de Dieu sy monseigneur Fidelis izay tokony andraikitra voalohany amin'izao GMJ izao. Miarabano manokana ny monseigneur Fidelis tonga anniversaire nanamasina anazy androany. Miaraba manokana ny monseigneur Delmas évêque any Angers avy any Frantsa. Ianareo pretra. Ianareo vicaire général ary anao mopera général ny mopera trinitaire. Ianareo eto amin'ny diocèse Antsirabe mandray izao fahasoavana miampy fahasoavana hitantarantsika ny asa ny vitan'ny tompo tamitsika izao. Ao ianao Andriamato gouverneur ny eto amin'ny faritra ary ianareo solotena ny fiangonana Ravavy, ny FJKM, FLM ary ny Anglikana. Afaliana lehibe ho anay nandre fananay anjara betsaka koa ianareo andray reto zanakay zanatsika ireto. Ao koa ny tanora avy any Portugal arabaina tonga Soweto satria amin'ny herintaona dia atao any Portugal ny GMJ eran-tany ka defa tonga eto hiara-paly amitsika. Misy évêque sasatsasany tsy tonga eto ary miombona amitsika. Ao ny archevêque any Tiliara, ao ny évêque any Morombe fa miombona amitsika androany. Miarabantsika tanora rehetra tonga eto anareo aneo ny herim-pinoana. Tonga eto anareo fa tena niaina ny herinandro masina isika nandritra ty herinandro ity. Fisaorana n'Andriamanitra ny ataontsika androany ary araka iaika isika fa navita avy tamitsika ny tompo. Vao avy navita ny synode ny andininy eto an-toerana isika eto Madagasikara ary dia ianareo tanora amin'ny alalan'izao GMJ izao no mitaridalana ny fiangonana izotra amin'ny lalan'ny synode ary dia hitsodrano antsika ny Andriamanitra hiara-dalana amitsika izy anampy atsika hivavaka izao. Dia matsiaro ireo avatsika nodimandry no miantony samihafa. Matsiaro ireo zanatsika izay tsy afaka androany no miantony samihafa. Andina kely isika hiditra ao am-potsika
iaraka iteny aototsika hoe dato hitsanganao iverina any aminao. Iaraka manao vavaka fifomana isika. Miapangatena amin'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary koa amintsika mianakavy. Anotady koa aho tamin'ny hevitra, tamin'ny teny sy tamin'ny nataoko ary tamin'ny adity tsy vitako. Fahotako zany, fahotako lehibe ho amianto amin'ny masina Maria Virginy mandrakizay aho amin'ny anjery sy ny masina rehetra ary koa amintsika mianakavy mba hivavaka ho ahy amin'ny tompo-Andriamanitsika.
amindra fo amintsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary amela ny fahotanitsika ka hitondratsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny tanora mitsangana mandihy ny voninahitr'Andriamanitra. Ty hitantarany ambiance sy ny zavatra misy ety ihany ao anatin'izao sorona masina lehibe zao. Misy ny fandaminana ara teknika moa izay atao ety an-toerana tsara marihana fa ireo ataontsika hoe solotena isaky ny diocèse na tamin'ny hira fidirana nataontsika teo dia miovaova izy ireo raha ny sary hitantsika aloha zany zao dia ny saran'ireo religiosy vavy izay arahana ihany koa ny teny antsika teo hoe miovaova ny mpandray anjara isaky ny diocèse raha amin'ity fihetsika manaraka hitantsika ety zany dia ireo diocèse 320 no samy mandefa solotena tsirairay isaky ny diocèse raha tamin'ny ataontsika hoe hira fidirana teo dia sahala amin'izay ihany koa izao fanohizana azy izao. Ny antilin'ny Madagasikara ihany koa no hitantsika fa maneho an'izay mahantilin'ny Madagasikara azy izay amin'ny fandaminana ety an-toerana lova ary everina fa zava-dehibe izany rehetra izany. Ie dia tsara moa manamarika fa misy ny fandaminana dia na tamin'ny fidirana teo na ity manaraka ity zao dia nomena fotsiny ny hira nomena ny hira isaky ny diocèse dia samy namorona ny fihetsika zany ireo solotena ny diocèse samy hafa ireny dia mahita fihetsika samy hafa zany tsika dia tena hoe mahafinaritra be ilay izy satria dia ahitana ny endriky ny fandaminana zany ary ihany koa ahitana hoe tena iray ihany
ny eraky Madagasikara ao anatin'ny zao JMJ Mata 10 izao dia raha ny hita taratra ity atsahatanteraka moa amin'izao fotoana izao dia endrika falifaly endrika miramirana trany no hiatrehana izao sorona masina lehibe izao izay entina maranana ity JMJ Mata 10 ity ary tena hoe tsapa hoe nandray ireo tanora rehetra izay nanatrika izao JMJ Mata 10 izao ny tompona andraikitra ny teknisianina dia mikarakara tsy akijanona amin'izao fotoana izao zao hitantsika amin'ny sary izao moa ny sary avy any ambony zany rehefa alaina ilay izy dia tena vahoaka analikisa no manatrika ny zao sorona masina lehibe izao amin'izao fotoana izao izay atrehan'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny araka ny fanambaran-tery aloha dia ny lohany amin'izany dia ny filoham-pirenena mivady miaraka amin'ny équipe gouvernementale izay tena mafonja dia mafonja. Misy maromaro izy ireo ao ireo ministra maro isan-karazany fa eo ihany koa ireo tompona andraikitra mpanjakana maro isan-tokony izay mifanotrona amin'izao JMJ Mata 10 famaranana izao ao ihany koa ireo chef d'institution na hoe lehibe anandro mpanjakana izay manatrika an'izao lamesa sorona masina famaranana ny JMJ Mata 10 izao. Tsara marihana fa nisy tamin'ny izy ireo no efa teto tamin'ny lamesa fanombohana sorona masina fanombohana ny tanterahana tery mandany resaka ohatra ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina dia efa teny toerana tamin'izay raha amin'ity anio ity tamin'ity androany ity ny ataontsika hoe ny gouvernoura ny faritra Vakinankaratra ihany koa dia efa miaraka teto ihany koa izay efa hitantsika fa efa teto ihany koa izy teto trano moa zany izy zao lazaina hoe tsy niala mihitsy fa tety toerana trano na tamin'ny fandaminana ny bitika indrindra na tamin'izao hoe fahatongavana izao hoe famaranana izao resantsika moa zany fa mbola ao anatiny hoe fandaminana ny resaka feo ny ety an-toerana na ny resaka son izany ny ray aman-dreny veka hitantsika eto monseigneur Randrianantenaina Gabriel zany zao no hitantsika amin'ny sary sy ireo ray aman-dreny veka namany eo akaikiny eo ihany koa raha ny ataontsika hoe resaka an'ireo ataontsika hoe fanamasinana farany tokoa isika raha miresaka an'ireo ray aman-dreny veka dia ny diocèse ny Tsiroana Mandidy zany zao no nisy an'izay hoe fanamasinana veka farany izay andao efa miverina ny ataontsika hoe efa miditra miverina ao anatin'ny sorona masina sika satria efa milamina izay hoe resaka feo izay dia andao isika hiaraka hifantoka bebe kokoa anatin'izay sorona masina izay.
aoky siky vavaka Andriamanitro ianao nanavitra anay sy nanangana anay ho zanakao koa enoy reto zanaka nateraky ny fitiavanao fa mino any Kristy izy ireo ka mba omeno fahafahana marina sy ny lova maharitra mandraky izay amin'ny alalany Kristy tomponay. Ny tenin'ilay mahery, ny tenin'ny tompontsika, sakafon'ny aina, sakafo mamelona mandrakizay. Hoentina makivaky antsika amin'ny fomba manendriketrika izao ny tenin'Andriamanitra, ka iarahantsika manao izany antso izany ao amin'ny boky ny mpivahiny, takila 9:30. Tana miainga afaty Antsirabe hatrany isika ao anatin'ny sorona masina fanirana ny JMJ Mada andiany fahafolo ao anatin'ny fandaminana ny lafiny ara-peo ihany koa moa zany isika andao resantsika na izany zany satria raha mijeritsika ny ataontsika hoe logo ny JMJ dia hitantsika foana ny ezaka nataon'ny VPKT dia andraisolo-tena ny VPKT isika rehefa avy eo fa sika iroso ao anatin'ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra satria tao anatin'ny voninahitra zany sika teo dia zao fa tonga amin'ny tenin'Andriamanitra dia andao aloha isika hifantoanatan'izay No
zovy no efa nahalala izay sitrapon'ny tompo boky fahendrena ny toko fahasivy andininy 17 ka hatramy 19. Iza moa no olombelona afaka lala izay hevitr'Andriamanitra nazovy no ahitakatra izay sitrapon'ny tompo mironahana ny hevitry ny olombelona ary anjoanjo ihany ny eritreritray satria vesara ny vatana metolompo fanahy ary vezan'ny fonenany tany ny saina maro hevitra zara raha mahavinavina ny eto an-tany zahay ary tsy maintsy misasatra vao mahita manoloana ny tenanay koa zovy no atakatra izay any an-danitra zovy no nahalala izay sitraponao raha tsy nomenao ny fahendrena sy nanirahanao ny fanamasina avy any ambony izany no nahitsy lalana an'izay eto an-tany ka nahalalan'ny olombelona izay sitrakao ary namonjena azy ireo tamin'ny fahendrena izany ary ny teny tompo aza matahotra fa izaho no fiandohana sy fiafarana ny salamo 7:20 no nalahatry ny fiangonana andiniantsika izany teny masina izany. Yang
tsy toy ny mpanompo intsony fa tahaka ny rahalamalala. Aroso amintsika izao ary ny andininy vitsivitsy tao amin'ny taratasy nosoratany Masindapôly apôstôly ho an'ny Filemona. Ry zanako malala, hitanao izao Paoly efa antitra sady mpifatotra Jesoa Kristy koa ankehitriny, dia mifona aminao ho an'ny Onezimo, zanako naterako teto ampatorana. Ampodiko aty aminao izy, ilay sombiny haiko. Nikasa iazonazy taty amiko aho mba anompo ahy hosolonao eto amin'ny fifatorako noho ny evanjely. Saingy naleoko tsy nanao na inona na inona raha tsy tenerana aminao, mba tsy ho anterisetra ny asa soanao fa ho an-tsitrapo tokoa. Angamba koa Onezimo no niala vetivety teto aminao, dia mba anananao azy mandrakizay. Tsy toy ny mpanompo intsony fa mihoatra noho ny mpanompo, dia tahaka ny rahalahy malala ho ahy indrindra ary maika fa ho anao, naharaka ny nofo naharaka ny tompo. Koa raha ataonao ho namanao tokoa aho, dia raisy tahaka ny tenako izy. Izany ary ny tenin'ny tompo. Na iza tsy mahafoy izay rehetra ananany dia tsy miendrika ny mpianatra. Evanjely masina nosoratany Masindalika ny toko 470 andininy 520 ka hatramin'ny 730. Manentana antsika ritsangana ioby sy haino izany vaovao mahafaly izany isika, ka iredona ny Alleluia. Fahazavana izao tontolo izao iny tompo, izay manaraka no anana ny fahazavana ny fiainana. Evanjely masina nosoratany Masindalika
tamin'ny zany andro izany nisy vahoaka be nanaraka an' Jesoa ary nitotoka izy nanao taminy hoe raha misy manatonahy ka sy makahala ny rainy sy ny reny ary ny vadiny sy ny zanany mba amin'ny rahalany sy ny anavaviny ary na dia ny ainy aza dia sy mentsika ny ompianatra ary izay sy mitondra ny avy-saliany sy manaraka ay dia sy mety ho mpianatra ka iza tokoa aminareo no teo tilikambo te hanao tilikambo ka sy mipetraky aloha itety izay hoaniny izay ho laniny na hananany ny aby amin'ny tana azy na sia sao vita ny fototra vao sy afa manefa azy izy ka ho lasainy izay rehetra mahita hoe mba nanomboka nanao trano rahalehilahy io nefa sy nahavita tsiny sa iza no mpanjaka handeha hiady amin'ny mpanjaka hafa ka sy hipetraka aloha hihevitra na ho azo azony atao amin'ny miaramila iray alina ny katroka amin'ny fahavalo roa alina avy hamely azy na sia fa raha sy ahomby izy dia ny mbola lavitra ilay mpanjaka anankiray dia handefa iraka hanao raharaham-pihavanana aminy izy toy izany koa na iza aminareo sy afo izy rehetra hananana dia sy mety ny ho mpianatra iza ny ary ny teny Tompo Menaraka Jesu ary mitoky izy manontany hoe raha misy manantonaka tsy maharary ny rano sy ny reniny ary ny vadiny sy ny zanany mba manany sy manapahany ary nady ny ainy azy dia tsy mentsika ho mpianatro ry tanora marana ho atsika vahoaka be teny Jesu ity teo mpianatry Jesu koa isika nefa sarotra satria minamanda ny zavatra sarokity loatra ho atsika dia ny fianakaviana ny aina ny fanalana nefa tsy ny zavatra ratsy ihany no lavina fa ny tsara koa mahazo ny tsara indrina sy ny mandratra zay manasa tsika Jesu atatra ny fitiavany itiavana ny fianakaviana jereo Josefa sy Maria tovovavy sy tovolahy toareo efa nanana fikasana ifanambady ry zareo kanefa ny Jesu fanamba noy Jesua dia saika anazy ametraka amin'ny mandingina i Josefa ho faratsara sy fitiavana ny Jesu ary mari koa dia tsy niera tamin'ny Josefa aloha nanao hoe enta miaraka
Gabriely fa tonga de nanao enta amin'ny Jesoa na inona hevitry Josefa na ira Josefa na ira Maria dia samy nametraka amin'ny Jesoa alohan'ny olompiany. Jesoa aloha va Josefa, Jesoa aloha va Ndeniny. Maria hitantsika ny toy ny tantara fa ny Angeliany no nilaza tamin'izy ireo na tamin'i Josefa na tamin'i Maria. Aza matahotra ry Josefa ary kokoa nandray tamin'i Maria hoe aza matahotra ry Maria. Avelomeny Papa Jean Paul faharoa olo-masina zay nanorona izao GMJ zao hoe aza matahotra n'Andriamanitra ry tanora. I Jesoa nikavin'izy ireo ihany no lasa matahotra indray ka lasa raiki-taizan'i Jesoa ira Josefa ho an'i Maria ary lasa ren'Andriamanitra ira Maria noho i Josefa ho an'i Josefa. Lasa nifandray toy ny fanomezan'Andriamanitra sarobidy indrindra izy roa fa tsy sitrapon'izy roa fotsiny. Ary tsy nikombona ny tokantranon'ny ra Josefa sy Maria sy ny taranany fotsiny fa trano taranaka mifandimby fa tsy taranaka ombanitsafy avao. Sady nahatraran'Andriamanitra ny fifankatiavan'ny fianakavian'i Maria sy ra Josefa no nahatratra koa ny fitiavana ny manta indrindra dia ny mpiandrongy sy ireo ary mivelatra hatramin'ireo matsaka amin'ny firenen-kafa. I Jesoa no atongatsika ho fianakaviana iray androany atangaty ny fanahy masina fa tsy miray raisana fotsiny. Fifankatiavana fianakaviana sady mafy no mivelatra isika. Fianakaviana samy hafa foko, samy hafa fiaviana, samy hafa firenena. Rita no raha marara apaty nanorona tokantrampo ianareo kanefa i Jesoa amin'ny evanjely androany milaza hoe angano vadiny sy ny zanany. Misaia mametraka an'i Jesoa voalohany raiso afitratraro ny fitiavan'i Jesoa dia anampy anareo ny fankaty marina ary ampahantra ny tokantranonareo na ino mpitona na ino mpiantra. Aza misarasara iroso misakra rehetra ny fanambadiana atangaty Jesoa na misakra rehetra ny finaharana oporeka sy religiosy avy amin'ny fianakaviana isika. Aza matahotra ny amin'ny fanambadiana satria noaviny zao tontolo zao dia ny fianakaviana. Ny kritenaso na fianakaviana dia fianakavian'Andriamanitra zay nanao atsika sy nanafitra atsika. Taotrandroany taranak'olombelona dia fianakaviana Ramasieva no nambo atsika ary atonga ny fahotana dia ny fianakaviana Noe indray no nanafitra ny taranak'olombelona. Ary hitatsika ny fianakaviana Josefa sy Maria no nandray ny zanak'Andriamanitra ho amin'ny ny fianakavian'Andriamanitra. Tao ambony lasitaniana dia mbola nanana fotoana namorona fianakaviana indray Jesoa raha milaza hoe raha vehivavy ino no reny ny zanakao ary izy tamin'ilay mpianatra malala ino ny reninao. Tsy misy hoavy ny izao tontolo izao raha tsy misy ny fianakaviana. Ny olona amin'izao tontolo izao ankehitriny dia ny olona ny fianakaviana koa. Ny Papa François ao amin'ny encyclique Laudato Si dia milaza fa izao tontolo izao ny trano fiangonana. Fianakaviana iray isika eto amin'izao tontolo izao. Ry tanora marana manasa atsika indray anaindrana ao trano fiangonana ho fianakaviana iray i Madagasikara. Trano fiangonana fianakaviana manahoana i Madagasikara. Trano fiangonana tsy misy an'Andriamanitra ve manika an'i Jesoa sy ny Zanahary. I Jesoa dia
vadiny sy ny zanany fa iza tontolo izao ankehitriny koa dia te handala n'Andriamanitra te hanona izao tontolo izao tsy misy an'Andriamanitra izao tontolo izao lasa lamotona no hoe fisarany fiangonana sy ny fanjakana tokony isaraka ny fanjakana sy ny fiangonana kanefa isaraka samy hafa mba hiara-miasa anatin'ny fahamarinana ho fampona sy ny fiarovana ny vahoaka tokana indrindra ianareo tanora sy ny mahantra izany koa ianareo Papa François ho an'ny evetanareo eto tao amin'ny katedraly Androany atsona izay eveta hiara-miasa amin'ny fitondrana anatin'ny fahaleovan-tena sy anatin'ny fahamatorana anatin'ny fahamarinana lasa diktatura ny fanjakana raha mandan'Andriamanitra ary orava ity tambe ity fianakaviana Madagasikara ity raha tsy Andriamanitra no voalohany ary raha tsy manteraka ny sehatra rehetra amin'ny fiainatsika ny finoana ny tenin'Andriamanitra dia zary rongony ity fivavahana ity misa isika ana fisarany fiangonana sy ny fanjakana amin'ny toetrana malagasy sy ny evanjely na mirapianetsika zany hoe dia misy hoe tahionao ny Zanahary ity nosonazana ity trano be ingorana Madagasikara kanefa manahoana no atsangatsika trano be ingorana toa miarita amin'ny rano vokatry ny fivany toetrandro kanefa toa vokatry nataon'olombelona koa mitontanety ny trano be ingorana toa tsy misy ala intsony tsy misy voninkazo tsy misy kitany mialany ny omby sy ny biby felisetra ny lanitra manga ny Madagasikara mampalaza ity nosy maranatsika ity maerisera rehetra amin'ny zavaboary isika ka maerisera amintsika koa ny zavaboary lasa mifamono isika sy ny zavaboary fa tsy mifamerona trano be ingorana Madagasikara manahoana raha ny fanalanjaza no heverina ho vahoaka ny fahantrana maranaky Madagasikara firin'olona anatin'ny kere rivoza loza koa fa toa efa mifamono ny malagasy zavaboza fa toa lasa mahazaratsika ny maheno ny famonon'olona zay isan'andro oloza ity amin'ity trano be ingorana ity satria tsy nilova velo amin'ny taranaka fotsiny no hita fa ny taranaka malagasy andova mihitsy no hita raha tsy isy an'olona fianakaviana ary tsy isy anaiky ampitombo ny taranaky Madagasikara Andriamanitra milova tsara indrindra ho averatsika ho amin'ny taranaka manaraka ny taranaka manaraka ianareo no lova ho amin'ny taranaka manaraka koa ny evangelin-droany dia manasatsika koa ny hipetraka fanteny fanevangelin jumata fahaforo eto tsika be manasatsika hitsangana mipetraha mitsangana efa mandingo ny fiainatsika zany efa fahafatesana sy fitsangana ritanora amarana ny evanjely roandroany dia manasatsika hipetraka misy toedraraka roa tokony hodinina eo ampipetrahana ny ray hanorina tilikambo ny faharoa iady amin'ny fahavalo ny ray amorona ary ny ray iady izy soa manasatsika hipetraka andinika minaina amin'ny fanorenana na amin'ny fiadiana mba fianomboka fotsiny fa hatratra amin'ny farany amin'ireo fanorenana sy fiadiana amin'ny fahavalo mba handresy mahaiza mipetraka fa tsy mipetrapetraka fotsiny toa nataony Maria vaviny Marta mipetraka tsara ary mipetraka nahafa teo atongotr'i Jesoa mba ho azo
fetin'Andriamanitra sy akahery ao amin'ny Jesosy mba hampitsangana anatanterahana izay sikaky ny fony. Maiza mihaino nofin'Andriamanitra fa tsara lavitra nofin'Andriamanitra ho anao ho amin'ny Madagasikara ary mihoatra izay inao sy iritika. Toa ny raha Josefa malaza amin'ny nofy izy, nofin'Andriamanitra ny azy sy ny vady aman-janany. Any raha Josefa ny manofy fa hainy koa ny mitsangana alina tsy miandry maraina anatanteraka ny nofiny. Kasai mitsangana na iny mpidona na iny mpiantra. Isika tanora koa dia azo ny fakapanahy anana nofy kanefa nofy akaiky loatra ivelambelany mamirapiratra ankehitriny fotsiny ny hita maso ny angana. I Jesosy anoratsika ny tena nofy tena ilaina, ny anjara soa, ny lavitra, ny mandrakizay, ny miafina. Ny endriky ny fanitrano izao tanora ankehitriny dia tsy mahita ny dikany fiainana. Ny tanora ankehitriny dia azo ny fakapanahy, tsy azo ny nofy tena lalina. Aza dino Andriamanitra sy ny vavaka fa izy no ilaina voalohany, fa amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no anatanterahantsika lay tilikambo atratrarana ny lanitra. I Masina Mariny sy tany Lasalety mpiaro an'ity diosezina Tsirabe ity dia mampatsara antsika tanora ny tena ilaina. Vitanareo tsara verakizy ny vavaka. Ity GMJ fahafolo ity dia manasa antsika tanora hivavaka azo hery ao amin'ny tompo ahafahana hitsangana. Inona ny tena ilaina anorina tilikambo. Aza diny koa fa alohan'ny biriky ny semenitra ny hazo ny tafo, fa ny tena ilaina dia ianao, ny fonao, ny sainao, ny vatanao no tena ilaina. Mety ho vita ny fototra fa tsy ho vita ny tilikambo raha tsy ao ny saina sy ny fo mampiray atsika. Mety ho vita ihany koa ny tilikambo kanefa irodana raha tsy ao ny fo sy ny saina. Irodana ny trano, ny vila, ny tokatrano raha tsy misy fitiavana ao atokatrano. Ity tilikambo ity dia mampatsaro atsika ny tilikambony Babela. Ny olana nandrodana ny Babela dia tetikasa lehibe loatra anakatra ny lanitra fa manilika n'Andriamanitra, manilika ny vahoaka hafa fiaviana, manilika ny fahasamihafana. Ny Pentekoty no nanavitra ny tetikasa lehibe tamin'ny Babela. Ny Pentekoty dia herin'Andriamanitra ny fanahy masina mampiombona ny lanitra sy ny tany, mampiombona n'Andriamanitra sy isika. Lasa mpiara-miasa amintsika ary mampiombona ny samihafa foko sy fiaviana fiteny, mampiombona ny samihafa politika, samihafa fivavahana. Samy nandeha tamin'ny fiteny jiaby ny foko rehetra. Ny fiombonana ao anatin'ny fahasamihafan'ny foko, fienena, fiarahamonina no ampaharitra ny tilikambo ny tranobe ombonana Madagasikara. I Masomavy Terezin'i Jesosy zazakely, tanora toanareo dia nanana fikasana tsy hanorina tilikambo fotsiny fa hianika ny tilikambo ny fahamasinana. Dia hoy izy hoe te hitovy amin'Andriamanitra izy, te olo-masin-dehibe aho, te ho misionera aho hatramin'ny nosy lavitra indrindra, te ho martiry aho, te ho mpampianatry ny eglizy aho. Tratra n'ity tanora vao efatra amby 20 taona ity ny zavatra rehetra miaraka tamin'Andriamanitra. Maka herin'Andriamanitra i Terezy hianika amin'ny tilikambo ny fahamasinana. Fahagagana lehibe amin'ity taona ity fa ireo firenena malaza amin'ny fisaran'ny fanjakana sy ny fiangonana no nifidy an'ity tovovavy kely ity ho toy ny patrimoine mondial de l'UNESCO amin'ity taona ity. Lasa olon'Andriamanitra izy
no lasa namany izao tontolo izao hatram'ireo tsy mety hivavaka. Anio koa dia atsangany Papa François olo-tsambatra i Papa Joan Paul voalohany. Papa nandritra ny 3 andro fotsiny foy kanefa nahatratra ny fahamasinana, nahatratra n'Andriamanitra noho ny fiankinany tamin'izy tompo. Ny tetikasa faharoa ao amin'ny evanjely dia hiady amin'ny fahavalo. Inona ny tena ilaina amin'ny ady amin'ny fahavalo ny tranobe ombonana dia Andriamanitra ihany. Andriamanitra ny ilaina amin'ny fanorenana, Andriamanitra ny ilaina amin'ny ady. Andriamanitra ihany ny ilaina satria Andriamanitra no iady ho anao, ary ny ilaina faharoa dia ny olona. I Masida Paoly dia nihevitra ary nanenjika ny fahavalo ny tany an-dalana ka ny Damasy araka ny lohahevitry ny James Madadis. Tsy iza ny fahavalo ny Masida Paoly fa i Jesosy Kristy ihany. Romotra i Paoly, romotra i Saoly ka te hanapaka amin'ny lohan'i Jesosy, fa i Jesosy kosa niandry azy teny akion-dala ny Damasy. Nasehon'i Jesosy fa izy ilay nienjehany, nasehon'i Jesosy any Paoly fa tia azy izy, tia azy amin'ny hatramin'izy mbola Saoly, ary tia azy raha mbola teo ampanenjena azy i Paoly. Noresehany Jesosy tamin'ny herim-pitiavany fa tsy tamin'ny heriny famaliana faty i Paoly. Resiny Jesosy i Paoly, resiny herim-pitiavany sy ny famindram-pony. Natsangany tompo izy, lasa mpiaradia aminy izy, ary lasa mpitory any Jesosy i Paoly, ary lasa mpitory any Jesosy azy amin'ireo jentily ary amin'ireo fahavalon'i Jesosy toa ny Agripa. Nifanena tamin'ilay Andriamanitra tsy fantany i Paoly, fantany izao fa i Jesosy ilay Andriamanitra tadiaviny nefa tsy fantany. Faly i Paoly mitantara amintsika anio, nanahoana ny nahatratrarany Jesosy azy fa tsy nahatratrarany any Jesosy. Tsy afaka ny tsy ho tian'i Jesosy izay mifanena sy isehony. Aza matahotra any Jesosy fa izy nefa tianao mialoha ary mitady anao ary miandry anao amin'ny kion-dala ny fiainanao ka ampitsangana anao, hitantana anao ho any amin'ny fiainana ary fiainana be dia be. Matony olona tsy miraika amin'ny Jesosy, matony olona lasa fahavalon'i Jesosy sy manenjika azy dia satria tsy fantany tokoa i Jesosy. Nasehon'i Jesosy any Paoly fa tsy hamona malifaty any Paoly izy, fa izy Jesosy indray no efa nanaiky ho faty ho any Paoly mialoha teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy fahavalon'i Paoly i Jesosy fa kaila ity azy ilay malalany. Ny olo-tsambatra Lucien Botovaso dia natratra io fitiavana ny fahavalo io tamin'ny famerenany tenin'i Jesosy hoe avelao ny elony fa tsy fantany izay ataony. Lasa mpisolo vava ny fahavalony ny olo-tsambatra Lucien Botovaso izay iraritsika mba ho tonga olo-masina ihany koa. Ka io martiry io no nahatonga no nananganana any Lucien Botovaso olo-tsambatra. Ampahafantariny olona i Jesosy, asa ampahafantarina fotsiny fampifanenao amin'ny Jesosy fa tsy maintsy okanany ireo na dia ireo miseho fahavalony azy. Matony olona tsy tian'i Jesosy dia tsy mety ny endriky Jesosy asehontsika, asehon'ny fiangonana azy na tamin'ny toriteny na tamin'ny toe-piainatsika. Maro ny fahotan'ny fiangonana katolika manimba ny endriky Jesosy na avy aminay eveka na avy amin'ny pretra na avy amintsika samy kristianina. Fahotana manimba ka mahatonga ny olona leo ny fiangonana satria ekena fa misy ny fanapara-pahefana, ao ny fanaparana ny filany nofo, ny fitiavam-bola araka ny resaka tamin'ny synode farany teo. Miaiky izany izahay, miaiky izany isika, ary miara-mifona ary miaraka ifamela heloka
ary ara hitsangana indray hiara-dy ho any amin'ny fahamasinana. Andriamanitra tsy fahavalo fa izy nefa maty ho anao. Andriamanitra no hiady ho anao. Ary ny tena ilaina koa amin'ny ady dia ny vahoaka. Mbola maro ny malagasy tsy maheno ny vaovao mahafaly eto Madagasikara, tsy mahay mamaky teny sy manoratra, mbola tsy mihinana sakafo isan'andro. Izy ireo ny ilaina ampivoarina sy anjay anjara voalohany amin'ity tranobe imbonana Madagasikara ity. Ny tena fandresena ny fahavalo dia tsy ny fahafatesany fa ny atonga azy ho mpiara-miasa anorina ny tranobe imbonana Madagasikara. Misy zava-doza dia ilay hoe miady amin'ny fahantrana dia ny famonoana ny zaza ho akibo. Anasa fasana ny kibon'ny vehivavy ny apela. Misy ny faniliana ny mahantra, tsy fahavalo ny zaza ho akibo, tsy fahavalo ny antitra, tsy fahavalo ny voafonja fa namana endrika Andriamanitra. Ry tanora malala, mipetrafa aza mipetrapetraka andinika ny tena ilaina amin'ny fiainanao. Mipetraha ianao an Jesosy, i Jesosy fiainanao herinao. Mitsangana fa aza mitsangatsangana fotsiny, fa mijoroa ny rafitra ny fiainanao miaraka amin'ny Jesosy sy ny namanao ary koa miaraka amin'ny fahavalonao azy. Aza mitsangatsangana fotsiny, ary aza mitsangana fotsiny koa fa atsangany koa ny namanao, atsangany koa ny fahavalonao amin'ny famelan-keloka. Aza vela ho amin'ny sotra ny fahafatesana ity tranobe ity fahodino ahodino ny sotra ny tantaratsika ho any amin'ny fitsanganako velona. Mamorona fianakaviana mba hitoriana ny vaovao mafaly. Atomboy ao atokantranotsika ny fitoriana ny vaovao mafaly amin'ny teny sy amin'ny atao. Midira amin'ny fikamanana masina afahantsika mitorina evanjely hitory an'i Jesosy. Midira amin'ny fikambanana amin'ny asa sosialy na amboly azo hitandro ny zavaboary. Aza miandry andrakotra alan'ny Madagasikara manontolo fa tomboy ataovy rakotry ny ala ny tokantranontsika, ny sekoly, ny tokotam-piangonana, ny arabe, ny birao. Aza matahotra niditra misehatra politika hiara ampitsangana ny Madagasikara zao tontolo zao. Zavatra soa ny politika fa ento ao amin'ny atoko politika izay tianareo. Ny kolotsaina ny evanjely dia ny fihavanana ny fahamarinana dia ny fanajana ny asiny mahaolona. Midira misehatra ny fokotany fa aza miandro tonga minisitra solombavam-bahoaka vao anao politika. Ry tanora malala, mitsangana fa i Jesosy ny herinao, anorina sy andresy ny fahavalonao mba ho eto Madagasikara tahaka ny any an-danitra. Amin'ny taona 2024 afaka taona vitsivitsy dia ho taona masina. Fanantenana ny teny any an-tanana atsika amin'io. Tario izahay ho any amin'ny fanantenana ry tanora. I Jesosy ny fanantenana ho atsika. I masin-dapony ihany ny teny amintsika hoe manantena na dia tsy misy izay tokony antenaina aza. I Jesosy ianao ny fanantenana tsy ho resy ny fahafatesana ary hiadatsambatra ity Madagasikara tsika ity sy izao tontolo izao. Jara hitsangana isika menakavy angataka amin'Andriamanitra ny finoana. Ino isika fa tiatsika izy na ino kidona na ino kiantra.
credo in unum Deum, Padre omnipotente, factor in celi et terre, visibili omnium, et invisibili. Kristianavana, zay teo mpianatry Kristy dia tsy maintsy vonina
andaony zava-tsy foiny sy lanjany azy fijaliany tsy vitatsika samy rerana efa izany fa ilaitsika ny hery avy any ambony ko akambany ny fotsika angataka zay ilaitsika sy ny olombelona rehetra anantonana sy anarahana kaikikaiky kokoa any Kristy Tompo nay fahazavana izao tontolo izao. Rambeso avy ty vavaka ataonay zay ny valao tosika mandritra ny ranom-bavaka. Hanazavatrany ny fifankatiavana nampianarin Kristy sy fahafoezana angatahin'Andriamanitra. Mba ho azavainy ireo mpitondra ranofo jiaby ke voatsilo jerindreo hitantina raharam-bahoaka mampamarinina ary iza manokana ireo tanora jiaby fa indrindra ireo tegna mila fagnampiana amin'ny fiainantsika zoti mivavaha isika. Ankehitriny ny tsindry azo lena sy ny kely tsy mba mamindro ko amin'ny vavaha mba ho foana ny fitsetsafana sy ny famoretana olona fa samy fampitondra toy ny mpiray tampo indrindra isika tanora mba ho vonona ho vavolombelona marina sy ahay ifanohana.
andao an-tsena hivavaka ho anjareo miandraikitra ny ainan'olombelona sy ny fahasalamana ary ny fifamoivoizana indrindra zareo tanora tovolahy sy tovovavy marobe misehatra agnatin'izany mba hitari-dalana anjareo sy hitantsana anjareo foana Andriamanitra ary ho hainjareo koa ny maneho ny mahavavy-olombelona mendrika ananjy amin'izay raha iantsoroany. mba ho tonga vavolombelon'i Kristy izay niaona tamintsika tao anaty izao andro ny tanora izao isika. Fahendrenao izay anorenanay ny fanjakanao nakininao aminay iaranay monina toy ny mpiraita-po akamba ny fihavananao aminao amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Izay tia mahafoy hoy ny lohahevitra lehibe nomen'ny Eglizy antsika androany. Dia ho asehontsika amin'ny fahafoizana tokoa io fitiavana io, dia ny fahafoizan-tena sy izay rehetra heverintsika hafoy mba hanompoana sy hitiavana an'Andriamanitra. Mitsangana kabanjiny ilay andro hijoroany ny finoantsika. Ny randrakitra ataontsika voalohany dia ny hira fanevany sinaody. Mba lefa kely ny klavia azafady tompoko a.
araka ny sary hitantsika ny tokantrano amin'izao fotoana izao dia efa tonga ao anatin'ny rakitra isika dia tsika lova somary ampiaina mivantana kokoa indrindra ho an'ny eto amin'ny onjam-peo izany rehetra izany ny religiose vavy trinitaire zany zao iny hitantsika tamin'ny sary teo iny ireo religiose rehetra misy eto amin'ny fiangonana katolika indrindra ny eto Madagasikara dia saika nahitana solotena avokoa ary omaly rehefa niona tamin'ireo tanora izy ireo tamin'ny omaly satria nisy an'ilay ataontsika hoe fibanjinana ny antson'Andriamanitra ho amin'ny tsirairay misy ny antson'Andriamanitra ho kristianina laïque misy ny antson'Andriamanitra ho religieuse tahaka ny ataontsika hoe religieuse anatina fikambanana misy ihany koa ireo ataontsika hoe diocésiane arakaraka ny antson'Andriamanitra ao amin'ny tsirairay eto zany tsika dia somary verina kely resaka an'izay hoe nisy tamin'izy ireo nanao karazana fijoroana vavolombelona izay nilazana ny lalana nizorany na tonga anazy teo amin'izay toerana hoe maha-religiosy azy izay misy no ataontsika hoe tsy nieritreritra ny ho tonga amin'izany hoe masera zany fa eo mihitsy moa le hoe fitantanan'Andriamanitra dia tonga ho amin'izay misy ihany koa ireo nanam-paniriana mihitsy hoe mba ho tonga amin'izany dia tanteraka arak'izay faniriany izay raha miresakitsika ny hoe ty JMJ Mada andian'ny fahafolo ity anisany miavaka satria tanora amanaliny no tonga eto amin'ny diocèse Antsirabe izay mampiatrano an'izany JMJ izany ary raha miresaka ihany koa sika ny hoe fihazakazan'ireo mpivahiny ny azo ny diocèse Antsirabe misy tamin'izy ireo no tonga teto 3 andro mialoha 2 andro mialoha misy raha miresaka sika zany an'ity famarana an'ity dia misy ny ataontsika hoe vita ny JMJ vita ny lamesa famaranana zany dia tonga dia manapa-kevitra no dia avy hatrany misy no ataontsika hoe raha alina vao mandeha misy ny raha pitso vao mandeha fa samy manana ny fandambinany moa ny ao anatin'ny diocèse tsiraray avy ao anatin'izay rehetra izay ie dia toizantsika hatrany fety ny fampiainana mivantana ny indrindra ireo miaino any amin'ny onjam-peo any amin'ny radio zany ny zavatra mitranga ety amin'ity lamesa sorona masina famaranana ny JMJ Mada fahafolo ity dia ao anatin'ny fanatitra isika moa zany zao na ny rakitra dia tena tsapa hoe miariary tanteraka ny voninahitr'Andriamanitra amin'izao etsika ngezabe izay atao eto zao ny tantara moa ifety teo ny momba ny hoe nisy ny fijoroana vavolombelona dia antso moa izy io fa tsy hoe matetika tsy dia hoe safidy fa antso araka ny tenin'Andriamanitra hoe tsy anareo no nifidy fa izao no nifidy anareo dia ao anatin'izany mandeha hatrany ny hira izay entina anaovana izany fanatitra izany miara-miasa eto daholo amin'izao fotoana izao ny lafy valon'ny nosy ary tena anisan'ny mampiavaka an'ity JMJ Mada andehan'ny fahafolo ity sy ny toy ny teo aloha rehetra moa zany fa dia tena hoe ity moa zany no hita amin'izao fotoana izao dia ny fisian'ireo mpilatsakan-tsitrapo izay tena manatanteraka ary manampy amin'ny asa be dia be izay atao satria dia tena betsaka ny asa izay ateraka izany JMJ Mada andehan'ny fahafolo izany dia toizantsika hatrany resadresaka manana vahintsika zao fety dia andao menanareo ny fitenenana marina izany lofa miaraka amintsika eto Père Serge izay izy moa no tompona andraikitry ny serasera raha ho anay tonga teto toerana dia isaorana ny Père Serge tamin'ny fampiatranona sy ny fandraisana miresaka zany hoe fandraisana zany tokoa sika mopera
ho an'ny diocèse Fampiatrano atao somary verenantsika hoe nanahoana ny fiomananareo nanahoana ihany koa ny hoe tao anatin'ny fitsenana ny mpivahiny sy tao anatin'ny JMJ tonga aty amin'ny famaranantsika zao ataontsika hoe karazany efa mifarana zany JMJ zao. Miaraba fety miaraba ny mpiain'ny radio vivant rehetra, miaraba ihany koa ny mponina rehetra eran'ny Madagasikara sy izao tontolo zao mandreny radio sy ny televiziona vivant. Raha ny fandraisana tamin'ny ty JMJ ty zany Madagasikara no raisina atao anatina fotoana fohy satria moa nandalo fotoana sarotra zany firenena tamin'ilay aretina dia fotoana fohy raha toka telo taona tokony hiomanana zany andraisana ny JMJ tamin'ity kosa dia latsaky ny herintaona no niomanana ny diocèse Antsirabe. Araka izany dia maro ny zavatra nentsika anjehana ary natosika mihitsy azy mba tomombana zany fandraisana izany. Dia nanome tanana zany ireo rehetra nanampy isan'izany ny fanjakana notarian'ny filoham-pirenena Andradjoelina ary ihany koa ireo sampana maro samihafa eo anivon'ny faritra sy ny commune ary ireo ataontsika hoe sampandraram-panjakana rehetra teto Antsirabe dia nanome tanana manontolo ho amin'izay fandraisana izay. Ny diocèse Antsirabe isaky ny distrika ny pretra ny masera sy ireo rehetra atao hoe tompona andraikitra isatsokadiny am-piangonana zany dia nanao ny antsio zavatra ihany koa ho amin'izay fandraisana izay na dia maro azy zany zavatra lalovany ihany koa satria maro tamin'ny tanora no atao hoe tsy nanana ny fahafahana sy ny hoeti manana manantanteraka an'ilay fandraisana zany indrindra amin'izay fitaovana ilaina ho amin'ny fandraisana ny mpivahiny. Isaky ny distrika sy ny atao hoe sampana fiangonana dia nozaraina ho amin'ny fandraisana ho amin'ny fandrahoana sakafo na amin'ny fandraisana mpivahiny dia maro tamin'izy ireo zany no nanana izay fahasaranana ho amin'ny fitaovana hoenty mandray izay. Ny nanome trano sy nanome toerana moa ny fanjakana sy ireo fiangonana rahavavy ary nampiasaina daholo ny infrastructure katolika rehetra zany mba ahafahana mandray ny mpivahiny tonga teto Antsirabe tamin'ity JMJ ty. Tao anatin'ny fandraisana dia nisy ny fiaraha-miasa niaraka tamin'ny VPKT niaraka ihany koa zany tamin'ny vondrona na commissionna maro 920 nandray tao anatin'ity JMJ ty. Hita hoe maro ny zavatra nosedraina ny zavatra nianarana fa na izany zany dia tomombana arak'izay neverina tratra zany ny apahany betsaka tamin'ny tanjona ankendrena tamin'ny fandraisana. Tao akatoko ny atao hoe fandehanan'ny JMJ nandritra izay andro lehibe hatramin'ity efatra ny volana septambra ity dia hita fa nandray anjara feno zany ny tanora rehetra eran'ny diocèse ary niana-javatra maro ihany koa momba ny finoana sy momba ny atao hoe fifandraisana maolona. Dia jerentsika fa nisy fotoana raha tamin'ny fanokafana fotsiny ohatra nandeha tongotra avy any Andraikiba na avy any amin'ny Asja andeha ho any amandany resaka amin'ny famaranana indray nandeha tongotra avy any amandany resaka na avy any Andraikiba akatia amin'ny Atsatateraka famaranana dia maro tamin'ireo olona maro be ireo no nandeha tongotra nakaty ny fiara zany hitantsika fa maro ny mpamily ihany koa izay isaorana mpanao gazety izay atao hoe nanantanteraka ny asany amin'ny tena famendrehana dia zany no isaorana andrehetra zany nanome tanana tamin'ny fandraisana izay. Miresaka an'izany mopera inona no ataontsika hoe olana na somary sakatsakana kely na fahasahiranana kely ho an'ny diocèse Fampiatrano raha tamin'ity ataontsika hoe JMJ Madany dia amin'ny fahafolo ity. Isan'ny olana lehibe ataoko fa ny fampitaovana voalohany indrindra satria tsy teo am-pelatanana avokoa ny zavatra rehetra hoenty manana hoentiny mandray olana rabola ao anatin'ny famatsiana zay ary ataoko ihany koa ny olana arakolona satria mila olona zany ahafahana mandrindra an'izay dia mazava loatra koa teo amin'ny fanatanterahana maro ny zavatra tsy apozina teny an-dalana zany zay fiatrihana ny tampoka zay zany isan'ny tena ataoko hoe tsy hoe nanakorotana fa nisetrana zavatra maro tao anatin'ny fanomanana. Ao anatin'izany mety hoe ny fahitana ny jiro ohatra na ihany koa na famatsiana ny herinaratra na ihany koa mety ny fahatarahana ireny rehetrarehetra ny fahateren'ny lalana ihany koa na noho ny fahamaron'ny olona izay mety tsy manaraka ny lamina. Resaka rano mopera nanahoana ny resaka rano? Ny rano moa zany dia raha taty Atsatateraka nisy ny fanampiana avy amin'ny ministera ny rano ary ihany koa ny JERAMA izay nanantanteraka an'izay asa izay nanao an'ilay forage mba ahafahana mana rano ety amin'ny toerana. Dia ihany koa famatsiana rano avy amin'ny star zany ny Santo izay nahafahan'ny olona rehetra mba nisotro rano madio satria nisy fitodiana manokana amin'ny ara-pahasalamana sy amin'ny resaka tontolo iainana moa ity JMJ andihan'ny fahafolo taty Antsirabe ity. Dia nanao ny antsio zavatra na dia nisy aza ny tsy fahampiana zany nampiana ihany koa ny tanora mba hitsitsy rano satria fatatsika fa ny fampiasana rano betsaka zany dia miteraka tsy fahafahana amin'ny feny atao hoe fampiasana rano ihany koa any amin'ny site na tany amin'ny centre d'accueil tany. Dia fantatra fa mila rano rehefa olona vahoaka be toy izao zava-dehibe moa zany na dia neo misy atao hoe narary ny akamarony dia ataoko fa na inisedra an'izay atsika sy na inisedra indrindra ihany koa izay tsy fahampiana teo izay. Ny fandaminana ny kapiana amin'ny fizarana sakafo ihany koa moa hoe nisy ny sakafo nentina avy any amin'ny site na avy any amin'ny centre d'accueil tany nakaty amin'ity site lehibe Atsatateraka ity nanakeny aman-dandresaka ditantsika tamin'izany no hoe fandaminana tsy maintsy natao amin'ny fitaterana ary fandaminana tsy maintsy natao ihany koa ho amin'ny fandrandrana ny fifamoivoizana zany sy ny fitondrana ny sakafo ireo
ny fitandrovana azy mba tsy angatsika mba tsisy vovoka loatra sy ihany koa mifandarana atao hoe ny tanora mba hirindra zany araka zay maro amin'ny tanora ny mety verbadge misy amin'izy ireo ihany koa ny mety hoe nanadino ny fomba asana ny toerana misy azy rehetrarehetra eny zany manambarany hoe misy apahany fahasairana avy amin'ny olona tsirairay avy amin'ny fandaminana ary ihany koa avy amin'ny fiarahana betsaka ho an'ny olona rehetra zany. Tsika moa zany mopera mampiana mivantana trany efa hiditra ao anatin'ny fanolorana moa tsika fa fanontaniana farany mopera ny hira nandritra ny rakitra zao hatramin'izao tsika amin'ny teny zao dia ny hira ny JMJ ny fandimby zany ny hira ny JMJ Madadis ihany koa dia ho lasa fanana ny fiangonana ihany koa raha mijery an'ny hira fanevany JMJ Madadis tsika misy loko mba tenenako hoe lokony navakina karatra hira gasigasy nohatran'izay ndao mopera somary verenatsika resanana mety hoe fa fantatry ny mpianaotsika sy mijerytsika mety maro ihany koa tsy nahalala hoe nanahoana ny resaka hira fanentanana tamin'ity satria nisy hira manokana mihitsy ny amin'ny fiatsona ny tanora ho avy amin'ny diocèse na Tsirabe. Arak'izay moa anatin'ilay serasera fifandraisana dia nisy hira natao zany no foronina manokana ao amin'izay fanentanana ny tanora any Tsirabe sy ny tanora iran'ny Madagasikara zay le nanay oho efa vonandray anao zay na dia mangatsika aza zany ozy izy aty Tsirabe fa ny toerana kosa zany sy mifon'ny olona dia mafana andray azy zany indrindra no amprisiatsika zany ny olona ao anatin'ilay fanentanana tamin'izay fotoan'izay mba hoe ho tonga dia hitatsika fa namaly ny antso ny tanora ny Madagasikara na dia maro aza zany fahasairana na arabola ara-pitaterana ara-pifandraisana ihany koa mety ara-pitaovana dia tonga izy ireo namaly ny antso nisy hatramin'ny 5 sy 4 alina tanora no soratra anarana mihoatra an'izay atao hoe akoatra ny tetỳ toerana izay tsy ny soratra anarana za mazava loatra no zany nandaitra le fanentanana dia taka izany koa tao amin'ny ny rafaneva moa zany dia naka ny lokony vakinankaratra matanana ny fifandraisana azy tanàna ny rano tanàna ny fambolena tanàna ny volkano ary tanàna ny hiragasy tanàna ny fambolena amin'ilay lafin'le hoe legioma zany dia Madagasikara manontolo mahafantatra ny vakinankaratra mety manana anarapetaka azy zay fa tsy manino mahafaly any Madagasikara ny mandreny anarapetaka vakinankaratra fa izay ny hafaliana zany ny hafaliany vakinankaratra dia toy ny hafaliany malagasy rehetrarehetra maneho ny maizy azy amin'ny kolotsainy manontolo ary zay ny velomany amin'ny lafiny hoe Madagasikara tsy menatra mijoro zany malagasy eo aminy maneho ny maizy azy ny fireneny. Ndao mopera sady resantsika ihany ny sary hitantsika eto misy ny hitany any atokantrano mpijery mity ny hitantsika mivantana eto tanora ao anatin'ny hafaliana tanteraka ao anatin'ny hafanana tanteraka na dia mangatsika azy ety atsaha tanteraka ty somary maherihery fitsoka ihany koa ny rivotra ndao resantsika inona zany zao zavatra hitranga manaraka zany zao ao anatin'ny hirany fanolorantsika zao ireo tanora manao fihetsika mandritra ny ataontsika hoe rakitra ireo miaina ao anatin'izay le JMJ nandalo rehetrarehetra izay dia manao fihetsika ny tanora hitantsika fa ny fony manontolo ny tena miaina zany ary ny tanora rehefa dominy zay hira ataontsika hira fanevray ny fony sy ny sofiny avy hatrany dia mihetsika amin'ny fiainany manontolo ary zay rehetrarehetra zay no mampiotana zany hitondra ny tanora maka amin'ilay hoe olona mino izy manao azy fa tsy olona atao hoe mihetsika fotsiny fahatany amin'ilay hoe ataontsika hoe entina mozika zany fa tena ilay finono no avoakany amin'ny lalan'ny fihetsika ataony ditantsika amin'izao fotoana zao ireo tanora seho ny kamerantsika matetika dia mandia anatin'ny hafaliana mitodika makany amin'ny hôtely ireto olona maro be hitantsika amin'izao fotoana izao zay maka ny toerany eo amin'ilay toerana somary mitodika mataontsika mitanila makaty amin'ny podium dia maneho an'izay hafaliana zay ihany koa mifantoka mitodika makany hitantsika amin'izao hafaliana zao ny satroka ny fihetsika ary ny tanana manambara an'izay fiombonana izay anatin'ny volony vakinankaratra hitanao zany hoe lava volony malagasy dia izay anehoany hafaliana daholo zany fihetsika rehetrarehetra zany izao tsika zao mitodika makany amin'ny hôtely isary teo ary amin'izao fotoana zao anatin'ny hira ataon'ny choral ireo zay manentana azy hitantsika fa na mopera na ny masera na ny laika na ny tanora na ny zokila tonga ety zany dia mahatsary tena hoiray eo anatin'izao ary atrian'ny filoha-pirenena malagasy moa ity lanonana ara-pinoana sy ara-panjakana satria seatra national izy dia ataoko fa isan'ny mampiotana ny fonony tanora ihany koa zany hoe atriana omen'ny fanjakana aja feno zany ny fahatongavany eto amin'ity toerana ity zany dia manome voninahitra fenon'Andriamanitra. Anatin'ny fanolorantsika mopera ny sary hita dia isaky ny diocèse zany no mitondra an'izay ary samy maneho ny azy ohatra zany zao ny Morondava dia Trondro Maventy be ny any ataontsika hoe diocèse Miarinarivo ny papay ny Miarinarivo ny Savony diocèse zany hoe diocèse
tsirairay zany mitondra mivokatra sy ny zava-misy any aminy no tonga fanatitra zany anehoany fa ny zava-misy aminy mihitsy no entiny hiderana sy hanomezana voninahitra an'Andriamanitra na ny hazo zao hitantsika fa reny misy mitondra mangahazo misy mitondra ihany koa ovy misy mitondra coco misy mitondra voanio misy mitondra reo karazana famantarana maro samihafa vokatra ny tany any aminy zay le hoe fanomezan'Andriamanitra ho antsika zany ny tany araka le tontolo iaina anaty itezam-papany hoe laudato si ary fanomezan'Andriamanitra ho antsika reo nisasarantsika ireo dia reo natolotra an'Andriamanitra zary karazana fanolorana ho fanatitra feno zany ary ny malagasy hitantsika fa notezaina atao anatin'izay hoe fanolorana sy fanatitra izay dia zany indrindra hitantsika fa manao ny fitafy any aminy ny tanora ny lamba hoaniny ny fomba fitafiny takizao zao ny bara hitanao sady mitondra lefa maky kely izy ary takizany koa mitondra n'ilay lamba eny avelan'izay fitafiny ny satroka izy zareo avy any amin'ny ilany atsimatsinana Madagasikara hitantsika amin'ny fitafiny ny lamba hoany sy ny fisatrony ihany koa ny tanora dia manaraka an'izay lokony ataontsika kolontsainy atao amin'ny foko 20 misy eto Madagasikara izay hitantsika fa mampiaina an'le mahizy any Madagasikara zany le fanolorana ary ny finoana no mampiombona sy mampiray ny malagasy rehetrarehetra noho izany tsy menatra an'izany reo tanora reo mampiariary zay fanomezany tsara be dia ananany hoentiny manome voninahitra an'Andriamanitra eto amin'ny taniny zay mitohy hatrany ny fampiainantsika mivantana izao avy aty amin'ny famaranana ny GMJ Matatisy izao mbola tohizantsika hatrany mopera ny atao hoe fanomezana fanazavana zay sary mipotra dia misy zavatra maromaro moa efa niteneninao teo momba ny izao fanolorana izao fa dia tena hoe maneho ny foko 20 eto Madagasikara maneho firaisapo dia ny araka nitenenina teo koa moa dia hoe ny hira mandeha rehetra amin'izao dia le hira fanevany GMJ zay ny sesy zay moa nandritrandrakotra le hira fanevany GMJ fa amin'izao kosa dia hira fanolorana zay atao zay zany fitondrana mifanatitra makeny amin'ny hôtely dia manao fihetsika avy any amin'ny isaparitra izy ireo hitanao fa samihafa amin'ny fihetsika ataony zareo araka le fihetsika madinidinika ataony amin'ny firindrana ataony sady miroso makeny amin'ny hôtely izy mitondra ndre mifanatitra zay atolony ireny karazana fanomezana atao hoe voninahitra anolorana le hoe ao amin'ny sorona masona namanko dia misy le milaza hoe vokatry ny asa tanan'olombelona izao dia atolotra ianao ao tonga fanomezana mahavonjy an'izao tontolo izao dia zay indrindra zany angatana ny fanomezana sy nitsotra n'Andriamanitra ireny zava-misy any amintsika ireny toy ny papay ny katsaka ireny loloavy ny tanora ireny ny boky ihany koa ny rano hitantsika fa nirakitra nataony olona teo dia ireny ihany koa zany hoentina amin'izao fotoana izao manambary zany fa izay zavatra rehetra natolotsika sy zava-misy amin'ny fiainantsika dia atolotra ireo tanora ireo anatin'izany fihetsika zany manatona ny hôtely zay le fihetsika manatona ny hôtely zay zany amin'ny liturgia manambara finoana zay ary manambara indrindra ihany koa fifantohana amin'ny fankalazana hoe makany amin'ny fanolorana ny mofo sy ny divay ho tonga vatana mandrany Jesosy Kristy zany zao le sorona teo zany tsika napahany voalohany nankalaza ny tenin'Andriamanitra dia tiapahany faharoa ty zany hifantoko amin'izay hoe fankalazana ny atao Eucharistie isin'ilay hoe fanovana ny mofo sy ny divay zay ho tonga vatana sy rano Jesosy Kristy fantanina kely mopera tsika zao raha mijery ny sary nisy zany teo zany reo ataontsika hoe fikambanany relijiosy lasy vavy izay hita hoe manao sotanina ny frère des écoles zany zao no tena hitako maro teo aloha zany nandalo teo takaikitsika teto manao ana tokoa zay lafin'izay mopera satria hoe rehefa fotoana ahoana izy ireny no manao an'izay sotanina izay mahafrera azy na ny mahapretra azy rehefa ohatrany ahoana ihany koa no tsy hanaovan'ny zareo an'izay ary ina ihany koa mety hoe antony hoe mahatonga satria raha mijeryntsika ny tantara tany aloha tany dia mazana dia manao sotanina foana ny mopera hitantsika moa zany fa karazana famantarana isaky ny fikambanana reny akanjo anaovana ireny ary mampiariary nilay hoe vanim-potoana iray karazana cérémonie officielle solennelle zany ty ataontsika ty zany hoe tena fankalazana iray manetriketrika dia manao ny fitafy manandrify azy ny fikambanana iray maneho an'izay fiombonany sy fanajany fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra izay reo frère ny frère des écoles ohatra na ny frère hafa reny dia manao an'ireny fitafindreny izy androany dia amin'ny andro ihany koa ankalazany fety lehibe ao anatin'ny fikambanany dia misy an'izany koa andro masera anatin'ny fikambanany tsirairay ireny misy ny vanim-potoana sasany lehibe ao aminy dia manao akanjo mitovy izy ireo ary mopera ihany koa manao le akanjo le clergyman amin'ny fankalazana toy izao dia tsapatsika zany fa hoe tao anatin'ny tantaram-piangonana nisy mopera nanao an'le sotanina reny foana zany reny moa zany tsy hoe ny rarana fa azo ataony manao na tsy ny manao zany mampiasa na tsy mampiasa azy ho an'ny mopera diocésaine fa ny religiosy efa manana fitafy manokana dia ampiasany reny amin'ny fotoam-pivavahana maro samihafa amin'izao fotoana izao kosa nefa rehefa solennel ohatran'izao ny fankalazana
dia ampiasain'izy ireo mba hiderany sy anevony maizy azy zany ary ny tanora amin'izao fotoana zao mila famantarana satria ty ataontsika hoe GMJ ty dia fotoana iray ihany koa mba ahafahana mitory ny antson'Andriamanitra amin'ilay hoe vocation zany dia izay indrindra ilay vocation animation vocationnelle ihany koa zany izay fanehony ny mampiavaka azy ao anatin'ny besiny maro zay. Zay tsara marihana fa ny fiainam-piangonana moa zany tao aorian'ny Concile Vatikana faharoa dia nisy fiovana rivo-baovao mihitsy izay fiainan'ny fiangonana izay. Eo ihany koa ny hoe mba hampisy fifanakaizantsika amin'ireo religiosy ireo dia misy zany ny hoe amin'ny andavanandro tsy nanaovana izay sotanana izay tsony fa eo kosa ilay marika mampirehetra azy ohatra dia ezahana foana mba hoe hipetraran'izay ohatra tafiditra ao anatin'izany hoe mety hoe lakroa kely eny aminazy eny. Fanamarihana fotsiny mofety taoriana ny Concile Vatikana faharoa zany dia tsy nodidiny fa nomeny an'izay hoe ahafahafahana izay zany ny pretra ny ataontsika hoe pretra séculier moa filaza azy na pretra diocésaine zany mba aneo an'izay hoe mba iray amin'ny olona izy zany mba hiditra any zay moa nitoetsain'ny Concile Vatikana faharoa zany hoe mba hiditra any anatin'ny olona izy zany andray izay fiainan'ny olona ka tsy amin'ny alalan'le famantarana iny zany no anehoany an'izay le fidiran'izay fa hoe akavolotany eo amin'ny olona izy zany dia izay afaliany izay no atao hoe nidiran'ilay fiovana zany nefa amin'izao fotoana izao indray ny olona zany mangataka famantarana izy zany mba hoe anehoany ihany koa ilay mampiavaka ireo pretra ireo anivan'izao tontolo izao dia izay ny angatahany olona betsaka hoe mba anehoanay mahafa anareo zany dia angatahany sy anehoany an'izay fanajany izay. Dia izay indrindra ny isorana andre olona ireo anatin'izay fahatsorana izay ary indrindra mifanampindry amin'ny pretra sy religiosy ireny ninonina zany zava-misy iainan'ny pretra ohatra na ny religiosy toy ny olombelona rehetra ihany izy fa ny vavaka ataontsika dia manampy azy ireo indrindra mba hiaina ny antso ao aminy ary ny vavaka ataon'izy ireo manampy antsika hiaina ny antso ao amintsika fanatsoina ao amin'ny famasinana daholo ny kristianina rehetra. Andao indray resantsika mopera atsika moa zany mbola anatin'le fampiainana sary hatrany eo amin'ny écrantsika eo dia misy any logo ny JMJ Matadisy raha mijery vetivety an'ilay logo dia eo moa zany ny ataontsika hoe loko ndao tonga dia le loko ny resantsika hoe ny loko mavo izay maneho ny fanevany Vatikana sy ny loko fotsy fa eo ihany koa ny loko mena sy ny maitso to maneho ny fanevan'ny pirenena malagasy dia ireo sary mampiavaka ny vakina karatra tafiditra ao anatin'izany ny katedraly ny tsangambato ny foko 7 loko ny vakina karatra ary ny ataontsika hoe olo-masina sary masina Maria izay mpiaro ny diocèse ny vakina karatra andao mba resantsika izay logo zay mopera. Voalazana tokoa fa ny diocèse Antsirabe zany raha niorina tamin'ny taona 5,700 dia ao ambany fiarovan'ny Masina Maria anseho tany Lasalety ary io katedrala io raha naorina tamin'ny 5,700 eo ambany fiarovan'ny Masina Maria anseho tany Lasalety dia amin'izao fotoana izao zany tsika nandray ity GMJ andian'ny fahafolo ity dia tsapantsika araka zany ilay hoe fiombonana sy atao hoe mampiavaka le fiombonana dia asehony voalohany indrindra amin'ny alalan'ny hoe sarin'ny Vatican le nambarantsika teo le sarin'ny saina mavo sy fotsy ny mavo manambara finoana ny fotsy manambara an'izay fahadiovana izay ary mampiray a Madagasikara sy Vatican ihany koa le fotsy avy hatrany le manambara amin'ny fahadiovana sy ny fandraisana satria ny fotsy moa dia mandray araka ny kolotsaintsika ao anatin'ny serasera zany ny loko fotsy dia afaka mandray dia eo ny loko pirenentsika zay hoe eo ny maitso sy ny mena zany manambara ilay fitiavana ary manambara ilay fanantenana lehibe ary anisan'ny sensibilisation na hoe fanentanana lehibe tamin'ity GMJ ty moa hoe anajanany tontolo iainana dia mazava loatra ny loko pirenena malagasy dia efa tena mifantoka ao anatin'izany tanteraka. Le Lacroix mopera ahitana saloim-bary manambara ny Eucharistie zany io lay hoe ovana ny vokatry ny fiainantsika zany ho tonga sorona ho tonga fanomezana sarobidy hoety mamonjy an'izao tontolo izao. Dia hitantsika moa sary ny katedraly araka nambarana teo sy ny tsangambato ny fahaleovan-tena manambara an'izay hoe Madagasikara zany irina ary ny tanàna Antsirabe izay nandray an'ity GMJ ty dia votsodrano tamin'ny vavaka ireo tanora ireo niaraka tamin'ny Masina Maria izay hoe navondrony dia hitantsika fa teo amin'ny katedraly maro ny tanora naka sary teo ary ataoko fa tsy ho fahatsiarovana ihany fa tena hanova amin'ny fiainana manontolo izay. Isika rehetra ny tokantrano dia asaina ifantoka ao anatin'ny antsa fanolorana izay iarahana amin'ireto tanora eto amin'ny tsahatanteraka ireto ao anatin'izao sorona masina famaranana ny GMJ Matandy ny fahafolo izao rehefa avy eo izay dia iverina ihany koa nao ny fifampizarana eto miaraka amin'ny PRSR Tawary. Ia, misaotra fety misaotra ny viva.
mivavaka isika mianakavy mbaka sotran'Andriamanitra ray maefa ny zavatra rehetra idisorona atolotro sy atolotra reo ity. Ry Andriamanitra loharano fitiavana marina sy fiadanana ay anajanao avy indrindranay izahay amin'ny reto fanatitra ireto sy ray foa mantsaina fa miombona anjara amin'izao sorona izao amin'ny alalany Kristy tomponay. Ombatsika mianakavy aneny Tompo. Asandra tuarini fu isari arekastrau ni Tompo andiamanitsika. Sirariny tokoa ary mety sady mahavonjy ny misaotranao lalandavatra izataiza ry Tomponay masina. Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra sy mandrakizay amin'ny alalany Kristy Tomponay. Miaiky izahay fa mifanaraka amin'ny voninahitra ao Andriamanitra, ny mamonjy anay olombelona mety maty ka ny fahafatesana mpahazo anay dia nahitanao otifato anay ary niazo nahavery anay dia nitondranao famonjena ho anay. Izany no dia ranony anjely anao avy indrindra mifaly mandrakariva eo anatrehanao, mianta aminao izahay avelao ikambana amin'ny feon'izy ireo ny feonay, ioby anao sy talao manao hoe velona avy eo anivon'ny maty, mankalaza azy nasanatra ao akavananao Andriamanitra rainay. Koa mianta aminao izahay ary tsainy fanahinao toy ny andron'ny lanitra, hanamasina ireto fanomezana ireto ho zary vatana
sy rano Jesosy Kristy tomponay. Fa tamin'izy efa tolotra hijaly ka nanaiky an-tsitrapo, dia nandray ny mofo ary ny saotra, ny zarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe: samia mandray sy mihinana amin'ity anareo, fa vatako ity atolotra ho anareo. Toy izany koa no niavy ny sakafo, dia nandray ny kalisy izy, nisaotra indray ary nanome azy ny mpianany nanao hoe: samia mandray sy misotro amin'ity anareo, fa kalisy misy ny rako ity, raha iorena ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay, alatsaka ho anareo sy ho an'ny be sy ny maro ho famelana ny fahotana. Ataovy izao ho fahatsiarovanay. Matsiaro ny zanaka ao maty sy nitsangako velona izahay, ka tolotra ianao riray ny mofo antoko ny fiainana sy ny kalisy antoko ny famonjena, ary velim-pisaorana izahay fanekenao mendrika hitsoro eto anoloanao sy anao fanompo hampivavahana aminao, ary mitalao an-tanandroa izahay mba hatambatry ny fanahy masina ho iray fa mimbona anjara amin'ny vatana sy ny rany Kristy. Tsarovy riray ny eglizinao melipatra ny eran-tany. Ataovy izay ahalavy azy amin'ny fitiavana, miaraka amin'ny ray aman-dreninay ny Papa François sy ny evakanay Monseigneur Philippe Ranaivomanana, ny veky eto miara mitondra ny fiangonana, ny mpanaramasina rehetra mba mboka manontolo navotanao. Tsarovy koa reo havanay efa nodimandry, indrindra reo havanay nitsarona tato ato, zay natsoinao any aminao tamin'ny fomba maro samihafa. Angataka aminao zahay, satria nanantena ny fitanganako velona izy ireo. Toraka izany koa ireo havanay rehetra efa nialoha lalana anay, indrindra reo tsy mba manana fahatsiaro, mba raisy daholo izy rehetra ireo, ahita ny fahazavany tavanao. Mba amindrao fo izay rehetra, mendrika iombona anjara amin'ny fiainana mandrakizay, miaraka amin'ny masina Maria Virginie Renin'Andriamanitra, masinda Josefa vadiny masina, sy ny apôstôly sambatra, ary noho ny masina rehetra nolotsambatra Papa Joan Paul voalohany, izay nahita sitraka taminao tety an-tany, ary araky idera sankalazanao ane izahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy
zanakao. Amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy ry Andriamanitra ray maefa ny zavatra rehetra dia anao avokoa ao amin'ny fanahy masina ny aja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Manafana amin'ny ratsy rehetra iray ary mba fenony fiadananao ny andro iainanay. Engany mba nindrafonao izahay ka sady ho afaka mandrakariva amin'ny fahotana no ilamina tsy ho azo tebiteby na toinona na toinona. Eto ampiandrasana ny asambarana nampanantenainao sy ny fiaviany Jesosy Kristy mpamonjy anay. Ry Jesosy Kristy Tompo, ianao nilaza tamin'ny apôstôlina hoe fiadanana no avelako anareo. Ny fiadanako nomeko anareo aza ny fahotana iny hojerena fa ny finoan'ny eklezinao ka ho sitrakao eny nampiadana azy sy ampiray azy araka ny sitraponao fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona mandrakizay. Ombatsika mianakavy mandrakarivany ny fiadana ny Tompo. Olo raiky sika ao amin'ny Kristy, kaneho ampabe maso sika fa miavagna ao aminy, tsy mifandray tagna sika mianakavy. Fa ny tananao havanana apetrao eo amin'ny fonao, ny tananao havia apetrao eo amin'ny soroky ny namanao akaiky anao.
sambatra isika mianakavy vo antso ny zanak'ondry amin'ny fanasany. Ity ny zanak'ondrin'Andriamanitra, ity lay manala ny fahotany izao tontolo izao. Vatana mandany Jesu Kristy ane itaintsika ho velona mandrakizany. Amen. Ansa ataotsika mandritra ny fandraisana ny vatany Kristy. Raha te ho sambatra ianao, raiso ao am-poy Jesoa. Hitatsika ao amin'ny vavaka sirapejy 7:700, firana asina 7:20 ao amin'ny bokyny mpivahiny takila 7. Yan tompoko dia mbola manaraka hatrany ny fampitana mivantana ny sorona masina avy aty Antsantateraka Atsirabe, sorona masina fanarahana famaranana ny GMJ Mata andihan'ny fafolo. Mbola miaraka amintsika eto mon père Serge matoa andihan'ny fafolo dia nisy ny teo aloha zany ny andihan'ny fasivy dia andaontsika mon père iresaka kely fampitahana zay azo resahana hoe inona ny tena mampiavaka ny tamin'ity GMJ Mata andihan'ny fafolo ity raha mitamin'ny teo aloha sy ireo teo alohan'ny rehetrarehetra. Ngamba raha ny mampiavaka satria moa za tsy nanatrika firy fa ny zavatra tsapako fotsiny dia hoe hatramin'ny GMJ Mata andihan'ny voalohany ka hatramin'ny fafolo zany dia nitombo foana ny tanora nandray anjara tao anatin'ilay hoe GMJ Madagasikara. Mazava loatra fa ao anatin'ny fanentanana ara-pastoraly ataon'ny fivondrona benevekana Madagasikara ilay izy ka ny vaomeran'ny eveka momba ny fitorinana vavamafaly andraisany ny laika anjara moa zany ny tena manentana ny tanora amin'ity GMJ ity. Dia hitantsika tao anatin'izay fa natany majanga natany fianaratsoa dia teo foana ny eveka ary ny tanora ihany koa dia namaly zany antsony ny eveka zany. Ary raha natao tany majanga ohatra dia natao teny amoron-dranomasina, tao fianaratsoa natao tao afovoan-tanàna, dia taty Antsirabe kosa natao taty amina distrika ao anatina distrika Antsirabe faharoa ny nanaovana ny famaranana. Mampiariary an'izay zany le hoe afaka mifindra, afaka mandeha ary afaka manatona ny olona zany ilay toe-tsaina GMJ ary zany indrindra no mahatonga ny tanora hoe ho tonga mpandray anjara voalohany izy zany ao anatin'ny GMJ. Raha tompanantsika ihany koa zany ny fandaminana rehetra dia nanomboka ny matotra tsikelikely ny ataontsika hoe ny VPKT, ny VTD na ny vaomera ny tanora eo anivon'ny diocèse zay hoe ho amin'ny fandaminan-javatra izay.
fatatsika fa tsy mora moa ny mandamina na dia manomboka hatramin'ny fiantsonan'ny tanora sy ny fanaoratany anarana azy. Hitatsika fa raha tamin'ity GMG andininy fahafolo ity zao rehefa nataony hoe hatramin'izao fara fisoratana anarana efa herinandro melombola tsy hitanao tena hoe ho betsaka ihany sa tsy ho betsaka. Rehefa tapitra l'herinandro voaterina ampitomboana volana iray taty afara indray aza satria nanomboka hoe nahazo antoka ny tanora fa mety ahita vola ihany anaovana ilay fisoratana anarana. Dia mampiariary zany fa hoe reo rehetra GMG ireo dia nanampy ny tanora zany mba hiamatotra ihany koa tsy hoe amin'ny fitondratena fotsiny ihany fa amin'ny fandaminana amin'ny fanarahana izay lamina mipetraka amina GMG tahaka izao. Ireny zany dia azo hitarafana. Dia ankoatran'izay ihany koa na amin'ny fandaminana ankapobeany zany ny ao amin'ny fiarahamiasa amin'ny fanjakana sy ny fiangonana dia naneo mandrakariva an'izay fahamatorany ny fiarahamiasa izay satria vahoaka iray ny tompon'ny fanjakana sy ny fiangonana dia ireo tanora ireo no ho avy ny firenena. Dia mazava loatra hita taratra tao anatin'izay fivoarana izay ny fandraisana anjara feno ny fanjakana sy ny fiangonana ho amin'izay hoe fiombonana ho amin'ny fanatanterahana sy fanomezana ataontsika hoe ivon'ny tanora ho amin'ny fiainam-pirenena zany. Raha miresaka fitombon'ny finoana itsika mopera inona no atao hoe amin'ny teny frantsay moa izy hoe indicateur fa hoe andrefisantsika an'izay ny fitombon'ny isa ve sa fitombon'ny mandray andraikitra sa mety misy zavatra azo resana ve momba an'izay mopera? Ie marina tokoa ny olona matetika raha vao miteny hoe famantarana dia isa no ao an-doha zany fa ny isa mety hamitaka satria mety azo ataony hoe maro olona ianao fa ny ao anatiny dia io zany ny indicateur ny hoe ny afalian'ny tanora na ny faharesen-dahatra ho aminy ny andraisany anjarany amin'ny fiangonana sy any amin'ny firenena manomboka izao ino zany ny famantarana hoe nandaitra sa tsy nandaitra ny ataontsika hoe organisation na GMG iray sa tsy satria raha tanora iray nandray anjara tamin'ny GMG nefa tsy nanova azy le izy na tonga azo mpandray anjara na tonga azo olona faly mitondra ny vaovao mafaly no raisiny taty Antsirabe ohatra na amin'izay anaovana GMG na ho an'ny Portugal azy tsy fitsangatsanganana la izy fa tena hoe fiainam-ponona mihitsy noho izany raha vao famantarana momba ny fiainam-ponona dia ny fiatraikany amin'ny vatanao amin'ny fiainako ao anatin'ny fiainanao ny voalohany ilay famantarana ary miatefa indrindra amin'ny fiarahamonina sy ny manodidina azy izy rehefa avy eo dia tsapantsika zany fa hoe ny fiainam-pianakaviana rehefa avy eo mba mirindra hitantsika hoe ny zavatra very zao tety atoerana tety ny mpangalatra tena nangalatra mihitsy fa ny zavatra ny tanora raha very dia ateriny tanora ety amin'ny tompona andraikitra dia lazaina dia tamy eo izy zany no manambara fa misy indicateur iray zany milaza ny fahatsoran'ny tanora malagasy ary ny fahalalany ny tebitebin'ny olona anankiray very zavatra ao anatina fiarahamonina be tahaka izao dia io nambaran'ilay communio izay raisika amin'izao fotoana izao mba tiako ambara kely fotsiny ihany izy moa no afaka mandray communio ny katolika rehetra zany dia afaka mandray communio rehefa nandray ny sakramentan'ny eucharistie zany manomboka eo dia afaka mandray communio foana izy raha tsy hoe manana sakana amin'ny atao hoe fitondratena na amin'ny fiainam-piarahamonina na amin'ny fiainana ao amin'ny ivon'ny mariage dia amin'iny izy mahafantatra ny tenany zany dia izay moa le atao hoe ho antsika zany ho an'ny kristiana katolika araka nambaran'ny concile vaticanina faharoa ny eucharistie zany ny fandraisana communio dia loharano sy fototry ny fiainana kristianina dia amin'izao fanaovana communio zao hitantsika fa manovo aim-baovao na dia ny tanora na dia ny antitra na dia ny marary mandray antsika any an-tranao azy na dia tsy afaka mandray communio azy izy fa ny olona iray manao communio eto amin'ity toerana ety dia lasa communio velona ho an'ny olona tsy afa mandray communio any an-tanàna any. Tsika moa tsara ihany no mampafantatra fa izao fifampizarana ataontsika izao dia mandeha mivantana amin'ny onjam-peon'ny Viva sy ny fahitalavitra Viva ary amin'ny tambazotra serasera ny VPKT eo indrindra no hitovindrantsika fanazavana satria tsy maintsy ataontsika hoe tonga amin'izay tepika hoe tsy maintsy zayntsika satria miaino antsika ny mpiain'ny Viva ny eo amin'ny sary manampy azy ny sary eo amin'ny tambazotra serasera Facebook moa sady mahita sary izy zany no miaino feo eto mopera no tiako resana ny amin'ny hoe JMJ Mada andian'ny fahafolo nisy moa ny alimbavaka tamin'ny omaly atao anatin'ny alimbavaka melohan'izay nisy ireo ataontsika hoe fifampizarana nataon'ireo religiozy ny amin'ny lalam-piainana no diaviny natonga anazy tamin'izany toeran'izany karazana ataontsika hoe fijoroana vavolombelona ihany koa anga manahoana tokoa ny tany zay raha nataontsika hoe fiantsona ny amin'ny ataon'ireo fikambanan-religiozy maro isan-karazany reo indrindra ny atao vakana karatra eto atao Tsirabe eto tena ataoko hoe sahany zay tokoa raha ny diosezina Tsirabe ny resahany. Ia araka ny fantatsika maly tokoa izay naratsika mivatana teto amin'ny fahitalavitra Viva sy ny télévision na radio ary ny ataontsika le fotodrafitrasa serasera rehetra zany dia nahita fa ny fanentanany antsoan'Andriamanitra omaly dia famantarana hoe Madagasikara aloha zany
dia isan'ny firenena ray eto ambony tany mbola manana atao hoe olona mamaly ny antson'Andriamanitra ao anatin'izay hoe ho tonga pretra na ho tonga religiosy ary ho tonga kristianina zay ihany koa. Dia tsapantsika zany vakina ankaratra tao anatin'ny folo taona tsy teto Madagasikara fa folo taona zay nahitako hoe niroborobo be zany ny antson'Andriamanitra teto vakina ankaratra. Raha tsy teny fotsiny ohatra tamin'ny fahaenina ny volana aogositra teo dia mon père 2 na masinina teto Atsirabe na ny aveka aza ny tena hoe hatramin'izay nahavitako batemy mbola tsy nanamasina mon père maro toy izany manambara zany ny hafaliany zany. Ary ity vakina ankaratra ity miaraka amin'ny diocèse n'Ambositra sy Fianarantsoa ary Antananarivo dia isan'ny diocèse ivon'ny antson'Andriamanitra. Marina fa misy any amin'ny diocèse hafa fa ireo zany dia azo ambarana fa tena miroborobo. Ny ataoko hoe miroborobo zany tsy le hoe anisa fotsiny ihany fa maro ny tanora mametra mpanontaniana amin'ny tenany tia maly ny antson'Andriamanitra ho aminy ho pretra na ho religiosy na ho laika vonina monjy ny namany ho apôstôly ny fitiavan'Andriamanitra amin'izay toerana misy azy. Dia izay indrindra tokoa ity GMJ ity mamelona indrindra ny fahasahin'ireo pretra sy religiosy mizoro vavolombelona izay hoe antson'Andriamanitra izay. Dia izay nitantsika amin'ireo tanora izay hoe eo areo ny tanina marina mety nisy reraka omaly mety satria nandeha tongotra avy any amin'ny Asija na avy any any Raikiby ireo fa rehefa tonga taty izy anaka toerana teo natory teo tamin'ny alina dia hitantsika fa olona velona somatsara izy ireo. Zany eritreritra hoe anahoana ivongana ve zareo raha maraina noho ny atsika fa hitantsika fa tena faly zareo zany. Marina hoe mety nanana olana kely raha teknika ny fampirahana fanapariapy eo tsika mety maro ny tsy nandre tany amin'le farany lavitra ireny fa na izany aza dia nivavahany ampahan'le izy isorana zany teknisianina rehetra ary ihany koa ny fahazahoan'ny mpiaino sy ny fahazahoan'ny olona teto azy zavatra mety nisy ara teknika izay. Eo mapera no resako nisy tokoa ny ataontsika hoe pèlerinage nataon'ny tanora sy izay rehetra teto tonga teto omaly misy tamin'izy ireo no tena hoe avy lavitra tena hoe lavitra satria samy manana ny sitiny tsirairay ireo mpivahiny ireo. Tsika moa raha miresaka zany hoe pèlerinage zany dia mby ao an-tsaiko ny zareo karma zany manao ny makany moramangy iny sy nohatran'izay. Inona ny tena antony tokoa mopera hoe anaovana an'izay satria raha miresaka sika zao ny tamin'ny GMJ farany tany Mahajanga dia nisy endrika sahala amin'izay ihany koa le hoe pèlerinage zay. Ie, ny pèlerinage tokoa moa dia fomba ireo amin'ny fiangonana katolika tahaka ny silamo ihany koa. Ny silamo dia hoe isa-taona izy makany lameka fa ho antsika katolika kosa zany dia manao an'izay pèlerinage zay isaky ny diocèse na isaky ny firenena. Ny antsika zao ho an'ny tanorana Madagasikara dia pèlerinage miainga avy any amin'ny diocèse nakaty Atsirabe efa endriny izay ary taty Atsirabe indray izy nanao 10 miaraka satria izay le fiombonana fiarahandy izay mihitsy no asehon'ilay pèlerinage dia nandehanany atongotra io. Dia hitantsika zany fa ao anivon'ny fiangonana katolika antso-pibebahana ilay hoe pèlerinage zany hoe ny olona mihitsy ao anatin'ny fanehoan'ny finoany sy ny fitiavany ny mahatsapa-tena voantso dia mandeha makany amin'ny toerana iray mampitodika azy maka amin'Andriamanitra. Dia izay ny siny fankalazana omaly hariva ny sakramenta ny fampihavanana ary ihany koa nanaovana ny adoration na ny fitsahoana ny sakramenta masina sy ny rosery. Ireo zany dia fomba mpivavahana mahatonga ny olona iainany le atao hoe pèlerinage ho tonga fotoana iray na occasion zany atsapany tenany eo anatrehan'Andriamanitra fa tena tian'Andriamanitra izy. Zay le sakramenta ny fampihavanana ary antsoin'Andriamanitra izy zay le sakramenta ny Eucharistie. Dia avy eo indray le rosery hoe tohanany fiangonana izy ile famantarana ny Masina Maria zany lay reny lay hoe manohana ny zanany mandrakariva. Hitantsika fa ny fianakaviana iray na ny zanaka iray hoe nilaozany reny dia mahatsiary tena ho resy amin'ny fiainana. Dia izay ny maharen'ny fiangonana ary maheo any Masina Maria zany dia mahatsapana an'izay le hoe tsy mba ho irery zany tsika rehefa mino zany. Dia izay moa hoe ny pèlerinage zany raha fitiny narak'izay dia fomba sy toerana ary fiainana iray fiainana hoe ao anehoana fa isika mandeha io dia miaona amin'Andriamanitra ny dikany. Dia izay le pèlerinage zay le dian'ny mpivahiny tsika zany ohatrany hoe mandeha manatona an'Andriamanitra mivahiny miditra ao anatin'ny tanin'Andriamanitra. Ianao zany rehefa andeha pèlerinage dia misy tanina zatranao fa mandeha makao amin'ny tanin'Andriamanitra ianao. Dia ohatrany hoe Atsirabe zany zao le tanin'Andriamanitra ny ao an'ny tanora dia miainga avy ao amin'ny taniny io indray zany le nouveau départ zany hoe fiangana vaovao an'ny tanora andehanany mody any an-tanànany any ho amin'izay fanavaozana. Ny saritantsika mopera reo eveka ray aman-dreny raha miresaka tsika ny evekan'ny Madagasikara tonga eto avokoa ve ray aman-dreny eveka ireo misy ireo ataontsika hoe eveka émérite manahoana izy ireo amina fotoan-dehibe tahaka an'izao mopera? Satria moa zany ataontsika hoe
événement national la izy na ho an'ny fiangonana na ho an'ny firenena dia niveka rehetra zay afaka dia tonga daholo hitantsika zao fa ny kardinaly tany a Roma fa niezaka ho tonga izy dia tonga omaly dia nakaty Antsirabe izy zany omaly tonga tamin'ny herinandro io dia nakaty Antsirabe izy omaly mba hamonjy an'ity famaranana ity niveka tsio zany zao dia niveka morombe araka ny nambarateo no ny antony ara-pahasalamana dia taksany keo niveka ny toliara fa niveka rehetra na dia némérita aza raha toka mbola afaka mandeha izy dia ao anatin'ilay toetsain'ny fiangonana miombona foana satria ireo eveka ireo na dia tsy ampierinasa ntsony azy eo pahitana ny tanora toy izao toy ny nataon'ny papa John Paul faharoa na ny papa François ihany koa eo pahitana ny tanora izy dia velom-boly tanteraka hoe misy fanantenana zao tontolo izao satria ireo zany no ataontsika hoe endriky ny fiangonana rapitso endriky ny firenena rapitso dia izay indrindra le hoe maheo ny eveka zany dia fankairezana ho an'ny tanora ary ireo eveka ray aman-drenireo me tanora eo pahitana ny zanany izay hoe nobiaziny na tamin'ny fomba mivatana na ankolaka miresaka an'le hoe evekitsika raha miresakatsika ny hoe isa ny archidiocèse ny izany hoe be mpivahiny tonga taty Antsirabe indrindra ary ny archidiocèse ny izany mety hoe veritsika hoe vitsy raha mijery indraitsika ny hoe ny isaky ny diocèse mety hoe diocèse ny izay ihany koa mibetsaka indrindra na vitsy mpivahiny indrindra ny archidiocèse afovoany moa zany tena be mpivahiny indrindra satria azo ambarra fa izy ireo akaiky zany raha oharina amina Antsirabe tsapa kosa fa ny diocèse n'Antananarivo dia nahazo tombony mihitsy zany satria izy ireo ny maro indrindra raha diocèse no tenenina ny vitsy indrindra tsy naharaka za zany tsy nijery an'le vitsy fa ny any nanohina ny foko satria ity no GMJ voalohany atriako teto Madagasikara dia hitako fa le firotany le tena izy mihitsy le hoe mahatsapa amin'ny tenany amaly an'ilay GMJ na dia ao anatina fahasaranana azy indraindray mety nitady vola ho amin'io azy izy mety nanao zay fomba rehetra izy zany mba hahazahoana an'le frais andianana sy le fandraisana anjara dia tsapako fa na dia vitsy azy tany amin'ny diocèse faran'izay lavitra mety anisan'izany farafangana na dia vitsy azy fa maro raha mifahitako azy efa mihoatra ny anjatony na le fandrareo tsapa fa hoe le fitiavany mihitsy le finoany mihitsy nanaingy azy zany dia mazava loatra mampiariary an'ilay hoe faraisin-dahatra atsika amin'izao fotoana izao zany eo ampahitanan'ireo tanora ireo fa hoe tsy tongatonga ho azy zao fa misy hevitr'Andriamanitra ao am-pony ireo tanora ireo rehefa nanao fanadihadiana moa ny tiananay mpanao gazety dia ny diocèse no mananjary no somary hoe nisy ankony zany ny rivodoza zay niseho tany antoerana tamin'ny diocèse no mananjary iny fa na izany aza dia ataontsika hoe nahatonga solo tena avokoa ny diocèse rehetra tamin'ity GMJ ity rehefa aveotsika mopera mbola hiverina eo ihany makasitraka ny mopera serge aloha zany manaiky mifampizara aminay amin'ny onjam-peo sy ny tambazotra serasera ary ny fahitalavitra tahakan'izao dia misaotra indrindra manaraka anay
manentana anareo ary hitsangana anao ny vavaka ho an'ny fiantson'Andriamanitra isika. Ry Jesoa Tompo, ianao ihany no nilaza hoe be ny vokatra fa nipijinja no vitsy, dia hoy ianao nanampy angatao ary ny tompom-bokatra aniraka piasa amin'ny sahany. Koa ampo manaiky anao sady sitrakao no ivavahanay ho an'ny fiantson'Andriamanitra. Enoy ry Andriamanitray ny fitalaonay aminao. Omeo-piretra masina sy maro izahay, hitory ny evanjelinao sy hizara ny fahasoavanao. Omeo relijiosy vonina sy mahafohy tena ny eklizinao. Ho vavolombelo ny fitiavanao hatrany amin'ny faravazatany. Omeo apôstôly laika vonina amonjy ny namany izahay, ampamirapiratra ny toe-panahy kristianina eran'ny taniny rehetra, amin'ny fitiavam-bavaka, amin'ny fitiavanamana, amin'ny fandeferana sy herim-panahy, amin'ny asa sahanina, ampibaribary ny toetsanao Kristy mamelona azy. Mba fidio atao afovoanay izy ireo amin'ny fiangonanay, amin'ny sekolonay, amin'ny fianakavianay. Toano izahay mba hianampy araky ny herinay rehetra ireo izay antsonao ka anaraka anao amin'ny keri-po sy fitokina. Mba ho tonga ny fanjakanao miaraka amin'ny masina Maria Virjiny sy ireo olo-masina rehetra razanay izahay no mitalao izany aminao. Amen. Mahazo toerana isika. Izao no fotoana tsara indrindra anakamanantsika ny fisaorana an'Andriamanitra sy anehoantsika ny hafanitsika nandritra izay JMJ Mata andiany 10 teto Antsirabe izao. Isaorantsika Andriamanitra, isaorantsika n'Andriamanitra ihany koa ny fahasoavana rehetra izay notovozontsika teto sy izay rehetra tsy voatanisantsika. Ravoravo antsika mahazo meva ka hiaraka hitotorebika anao ny antsa fisaorana. Marobe ny fahasoavana nahazo anay babe, zahay mankasitraka mankatelina anao ke misaotry. Hitantsika ao amin'ny bokin'ny mpivahiny takila 270. Isika tanora rehetra mpivahiny tato amin'ny JMJ andiany 10 dia manentana anareo hitsangana aneo izany hafaliana izany sika miaraka amin'ireto tanora namantsika ireto.
Asika tao tsara ny manakopaka ny saina, manakopaka ny tanantsika, anehoantsika izany hafanitsika na havitany ny JMJ mada dia ny fahafolo izany. Yekaniteni no pamarina na mana masina leva wota na nusadi Aukisiki-vavaka Tumpo nufananao sy nomenao hery tamin'ny teninao sy ny anina masina izay mino anao ka ataovy maso vokatsoa
avy amin'ny fanomezany zanaka malalanao mba homendrika iombona anjara lalandava amin'ny fiainany masina amin'ny alalany Kristy tomponay. Mbola hotoizitsika foana izay fisaorana an'Andriamanitra izay sa ao aloha nareo fa rehefa avy eo fa tonga amin'ny fotoana andraisana ny fitenenana isika izao eto ampamaraparanana zao JMJ mada 10 natao teto Antsirabe izao. Misaotra an'Andriamanitra tsika ary tsy misahatra misaotra azy amin'ny zavatra rehetra, zavatra niseho rehetra nandritra an'izao fotoana izao. Ifampisaotra ihany koa sika satria nisy ny fifanampiana sy ny fifanomezan-tanana tao anatin'izao JMJ izao. Ifanafatra ihany koa sika na ny tanora samy tanora, na ny ray aman-dreny sy ny tanora, dia misy hafatra vitsivitsy omena antsika tanora amin'izao fotoana izao. Zany rehetrarehetra zany no entitsika atao hoe ambara-paranana n'izao JMJ izao tsy tsika rehetra akory no handray fitenenana fa solotena vitsivitsy avy amintsika. Dia eo ny filohan'ny vovonam-pirenena katolika ny tanora, izy no mandray anjara fitenenana voalohany. Aorianan'izay dia misy tanora avy any Portugal tonga eto amintsika mpanomana ny JMJ international, ndray anjara fitenenana kely izy aorianan'izay. Aorianan'izay kosa dia ny Monseigneur Jean de Dieu Raoelson filohan'ny CEPAL izay mpandrindra izao JMJ izao no handray fitenenana. Aorianan'izay dia handray fitenenana eto ihany koa ny filoham-pirenena malagasy Andry Nirina Rajoelina. Ary aorianan'izay dia faranany Monseigneur président-ny conférence épiscopale Monseigneur Fabien Marie Rarlamboniaina. Mandrapatonga ny président-ny vovonam-pirenena katolika ny tanora ety aloha ary dia iangaviana ihany koa ny anteminera ny tanora mba androso eto an'loha eto miaraka amin'izay fandraisam-pitenenana izay satria ao anatin'io fandraisam-pitenenana io no ampitanany Lacroix, eo ihany koa no andraisana an'ireo mari-pakasitrahana vitsivitsy atolotra ny anteminera. Ka solotena roa isaky ny diocèse no milahatra eo aloha eo, ny iray mitana ny Lacroix ary ny iray andray an'izay fanomezana atolotra ho mariky ny fifampisaorana. Zay le hoe mifampisaotritsika ka dia samy miezaka mandray an'izay. Mandroso eto aloha eto ny solotenany anteminera ary olona roa isaky ny diocèse sy ny fikambanana masina. Atolotra any président vovonam-pirenena katolika ny tanora Séraphin Arzoa ny fitenenana. Eo ambany ny antemineran'ny tanora fa tsy miakatra ety intsony. Son Éminence Désiré Cardinal Tsarazana, ianareo arcevêque sy avêque rehetra ao amin'ny biraon'ny fifondronam-beny évêque eto Madagasikara, sy ianareo arcevêque sy évêque rehetra manatrika eto. Son Excellence Monseigneur Philippe Ranaivomanana, évêque diocèse n'Antsirabe. Son Excellence Andry Rajoelina, filohan'ny République ny Madagasikara sy Ramatoavadana. Ianareo vicaire généraly rehetra, ianareo pretra rehetra sy filoham-pikambanana religieuse rehetra, ianareo diacre rehetra, Ramatoa Christine Razanamaso, filohan'ny antenimieram-pirenena mivady sy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ianareo membre ny gouvernementa rehetra sy Ramatoa sy Andrimatoa vadinareo. Ianareo loholona rehetra sy Ramatoa sy Andrimatoa vadinareo. Ianareo mpitsara avy rehetra, ianareo vahiny manan-kaja sivily
sy miaramila rehetra miaraka amin'ireo mpiara-moninantoka ajaina na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Ianareo relijiosy lehilahy sy vehivavy rehetra. Ianareo rehetra mandrafitra ny sepalina tarihan'ny Andriamatoa Rabonary Zerara, sekretera jeneraly mivady. Isika birao mandrafitra ny vivonam-pirenena katolika ny Tanora. Ianareo filohan'ny filakevitry ny diocèse rehetra sy ireo filakevitra rehetra avy amin'ny diocèse 12. Ianareo ao amin'ny vivonan'ny Tanora ny diocèse. Isika Tanora malagasy rehetra. Isika kristianina tsy vidy, tsy avahana, tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorana lehibe Andriamanitra fa totosa soamantsara ny JMJ Madadisy teto Antsirabe ny 30 Aogositra ka hatramin'ny anio 4 Septambra 2020. Na dia maro aza ny sakana no ny valanaretina Covid-19, ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny zavatra maro hafa lalovan'ny firenena, dia notahin'Andriamanitra isika ka afaka nanatanteraka izao fiaonam-be izao. Samy nanomana isika mpivahiny na isika mpikarakara, samy niezaka fa izy Andriamanitra Trinité Masina no nandavorary ny zavatra kely vitatsika. Etoana dia ankasitrahana ny fifindrona beneveka izay tarihanao son excellence Monseigneur Rahalamonena Marie Fabien tamin'ny fankatoavana ny fanatotosana izao andiany fahafolo amin'ny JMJ Mada izao. Mahatsapa ho manana ray aman-dreny izay tena nanampy mivantana anay Tanora miaraka ny taintaina taminay sy nanohana anay tamin'ny lafiny maro. Misaotra nitondra indray aim-baovao ho an'ny fanahinay Tanora tamin'ny alalan'ny katesisy sy ny fifampizarana rehetra. Mankasitraka indrindra ary mitondra mbavaka anareo eveka ray aman-dreny izay Tanora mba hitombo fahamasinana. Ho mariky izany dia indreto misy zavatra kely avy aminay Tanora antolotra anareo ampitiavana arahantsika tehaka amin'ny refitrefitra. Ankasitrahana feno ny diocèse n'Antsirabe izay tarihanao son excellence Monseigneur Philippe Ranaivomanana nandray anay. Tsy mora ny mandray ny JMJ Mada. Mariana fa fohy dia fohy ny fotoana nanomanana ity andiany fahafolo ity. Nefa dia tsy nikely soroka ianareo tamin'ny didy rehetra mifandraika amin'izany. Tsy natory andro amanalina ho fanasoavana ny Tanora. Mpivahiny no iantsona ny olona mandray anjara amin'ny JMJ. Nefa nahatsiaro ho tombo-toerana izay satria feno fitiavana no nandraisanareo anay. Amin'ny anaran'ny Tanora Katolika rehetra manerana ny Madagasikara no isaorana anao Monseigneur. Misaotra ny pretra, ny relijiosy rehetra, ny seminarista, ny VDKT, ny filohan'ny vaomera rehetra, ny chef de site, ny chef de centre sy ireo izay nanampy rehetra. Tsy adino ny ekipa ato amin'ny vivonam-pirenena katolika ny Tanora tamin'ny fahafoizantena sy ny fikelezanaina nandritra ny fotoana maro. Misaotra tsy mitsahatra mikatsaka izay asoa ny Tanora. Tsaroana itoana koa ireo zoky teo aloha. Ny zava-bitanareo no mbola mitohy hatramin'izao ka nahatratra ny andiany fahafolo ny JMJ Mada. Ary teo hatrany ianareo manampy sy manoro hevitra. Ho mariky ny fisaorana ianareo dia indro misy fahatserovana kely ho anareo izay tratra antso.
Razaviar Son Coquen, Ravawarsu Marceline, Tafi Antonio, Rakutinena Runt Miriam, Miarakam Nirakut Malalaniena, Mbola misy koa ireo tsy tratra antso ka apetraka amin'ireo fikamanana masina misy anareo izany toy ny Doxa, Mieky, Raphaël, TK. Zany hoe ireo président ny VBKT teo aloha manainga mpanajana amin'ny fitiavana. Ao ihany koa ireo mpiandraikitra rehetra isan'ny diocèse sy ny fikambanana masina nanao ny ainareo tsy ho zavatra tamin'ny fikarakarana. Ianareo no nahatonga ny tanory vory-lanina tahaka izao. Marianay amin'ny alalan'ireto tolotra avy amin'ny fo ireto ny fankasitrahana anareo. Misy mari-pankasitrahana ho atolotra ny anteneran'ny tanora. Tsy nitandro asa sarana ianareo platsaka ny sitrapo. Na tamin'ny fanomanana, na tamin'ny fanatotsana, ary mbola eo ihany koa ianareo amin'ny fandaminana farany. Koa dia mankatelina anareo platsaka ny sitrapo rehetra, mendrika tehaka izany ry havana. Manaraka izany ho anareo rehetra niara-niasa. Isaorana manokana ny fitondram-panjakana izay tarihanao son excellence président Andry Rajoelina tamin'ny fanohananao anay tanora katolika. Vao nanomboka ny fikarakarana ny JMJ dia nandefa ekipa ianao nanampy anay tamin'ny lafiny maro. Betsaka ireo fanampiana nataon'ny fitondram-panjakana izay nipaka mivantana tamin'ny tanora toy ny fanajariana izao toerana ivoritsika izao. Ny fanetsehana ireo ministera isan-tsokazina, ny lalana, ny rano sy ny maro samihafa. Ka noho izany dia misy marika kely avy aty aminay tanora ho anao président. Ao koa ny gouverneur eto amin'ny tanàna Antsirabe izay tsy nikely soroka nanao izay ampilamina indrindra ny fandraisana anay tanora mankasitraka mankatelina. Isaorana eram-po eran-tsaina ihany koa ianareo mpiara-manantoka rehetra mpanohana nandritra izao JMJ Matatisy izao. Ao ny coopération allemande, ny GIZ, ny Orange Madagascar, ny Ovive, ny RB, ny Postra Malagasy, ny Royaume manjery mpanohana, ny RDB, ny Radio Ads, TVM, RNM, Vondrona EPC, Dreamin, la 7, ny Viva, ny Lacron Madagascar, ny Groupe Sokota, ny CRS, ny UNICEF, sy ny mpanohana maro samihafa. Izao ny tanteraka dia noho ny fitiavanareo ka mankasitraka indrindra. Tsy adino ihany koa ny filoha Andry Rajoelina mivady tamin'ny fanomezana ny kit ho an'ny mpivahiny sy ny ministra ary ireo ministra izay nanome fanomezana manokana tamin'ny anarany sy ireo olom-panjakana maro samihafa ary ireo olon-tsotra. Anisany nampiavaka ity JMJ ity ny fanajana ny tontolo iainana. Isaorana manokana ireo mpiara-manantoka nanohana tamin'izany. Manana vahiny, avy lavitra koa isika nanotrona sy nandray anjara nandritra izao fiaonam-be izao. Dia izy roalahy mpikarakara ny JMJ iraisam-pirenena atao an'i Lisbonne amin'ny taona 2024. Encore, merci Antonio et Elder d'avoir répondu à notre invitation. Merci d'avoir honoré cet événement par votre présence et nous nous unissons en prière pour la réalisation de JMJ Lisbonne 2023. Amarana quase de Motia Caruan de Tandurantsika avec Lisbonne.
amaranako azy dia fisaorana mitafotafo no atolotra anareo tanora malala mpivahiny miisa 3,700 amby avy amin'ny lavivalony nosy tonga nanotrona ity fotoam-pahasoavana ity raiketo ao am-po sy ao an-tsaina ary ampiaro amin'ny fiainana ny aim-panahy voarainareo raiso toy ny azo fijaliana ho antsika izay fiaretana kely sy izay mety zava-manahirana taty Antsirabe. Azadino fa miantso anareo isanandro Andriamanitra mba iray aina aminy tanteraka sy aizara ny fitiavana araka ny nandidiny antsika zanany ka namora nasarotra dia tsarovy fa eo anilanareo mandrakariva izy koa inkely izy hoaina ny fanompona azy mahomby ny JMJ rehefa maro ny tanora mibebaka fibebahana mitarika fandraisana andraikitra na eo amin'ny fiangonana na eo amin'ny firenena koa mandehana ary saia mijoro fa tanoran'ny Kristy anareo meteza ho vavolombelona mba ho hitan'izao tontolo izao fa velona ao anatinareo Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina amaranako ny teniko dia anao ny fifanakalozana ny Lacroix ny anteneran'ny tanora ka hotononiko eto ny diocèse Tirahavavy izany hoe diocèse mifanampy na amin'ny mora na amin'ny sarotra toy nataony Marta sy Marie mipetraka rehefa tokony hipetraka mitsangana ny ray rehefa tokony hitsangana mifanoatoana ny voalohany amin'izany dia tsirony mandidy dia mpiravavy amin'ny Taolagnaro ny eveka koa moa zany ao dia afaka mifandray-tanana Fenarivo Atsinanana mpiravavy amin'ny Morondava angaviana ny eveka ao amin'izy ireo mba tanora koa dia afaka mitsangana zay avy any amin'ny tsirony mandidy Taolagnaro zany dia hitanareo hoe io zany ny tanora hiaraka aminareo indray dia toy izay ihany koa ny tanora raha voavoatonina diocèse misy anareo dia angaviana mba hitsangana ianareo tanora zay voatonina ny diocèse misy anareo toy izany koa ny eveka Fenarivo Atsinanana sy Morondava zany mitsangana manaraka Iosy sy Ambatondrazaka Antsiranana sy Maintirano Fianaratsoa sy Mahajanga Morombe sy Farafangana Moramanga sy Toliara ary Antananarivo sy Ambanja Miarinarivo sy Ambositra Mananjary sy Port Berger ary farany Antsirabe sy Toamasina izay ny lava tompoko lahy mankasitraka mankatelona tompoko vavy tehaka mafy be no andraisantsika an'izay fandraisam-pitenenana nataon'ny filohantsika izay ianareo tanora amin'ny diocèse moa dia mifanolotra ny Lacroix ny eveka tety aloha etitya dia efa mifampiarahaba noho izay fiombonana izay marina ilay tenin'ny présidente hoe zay no lava ary zay koa ny fohy zay tsy maintsy notenenina ka dia angatatsodrano ny teny nataon'ny filohan'ny VPKT teo
araka ny lazaina teo a dia manana vahintsika izy mirahalahy reto a dia anisan'ny mpandrindra sy mpikarakara ny JMJ manaraka amin'ny taona 2024 any Portugal. Ny aingavany izy a tonga teto amintsika niaraka tamintsika dia mba andray anjara fitenenana kely izy a. On vous invite Antonio et Albert de prendre la parole. Nous représentons des jeunes catholiques du Portugal. Nous sommes très heureux d'assister à cet grand événement, la Journée mondiale de la jeunesse à Madagascar. Bonjour à tous les jeunes de Madagascar. Izahay dia tanora misolitena avy any Portugal. Tonga eto izahay manatrika izao JMJ andiany fahafolo eto Madagasikara izao. Faly miarahaba antsika rehetra. Puisque notre venue était assez une surprise imprévue, et si bien que Séraphin a déjà récité tous les ranges protocolaires, nous souhaiterons quand même saluer tout le monde ici présent. Tsy naposina moa ny fahatongavanay fa nifampiresaka tamin'ny Séraphin ary izy efa nilazana tanatohatra teo na izany ary dia miarahaba mamerina miarahaba antsika rehetra manam-pahefana. À commencer par son éminence désiré cardinal, tous les archevêques et évêques de Madagascar ici présents. Son Excellence, évêque du diocèse d'Antirabé. Son Excellence, président de la République de Madagascar et son épouse. Tous les vicaires généraux ici présents. À tous les prêtres provinciaux, régionaux, supérieurs. À tous les diacres ici présents. Madame la Présidente de l'Assemblée nationale et son époux, à tous les membres du gouvernement ainsi que leurs épouses et époux respectifs, à tous les sénateurs de Madagascar ainsi que leurs épouses et époux respectifs, mesdames et messieurs les autres conseillers, à tous les invités et partenaires, à tous les religieux et religieuses, à tous les membres du bureau du CEPAL, à tous les membres du bureau de la Commission nationale des jeunes catholiques à Madagascar, à tous les jeunes et chrétiens de Madagascar, mesdames et messieurs, chers amis, chers frères et sœurs en Christ. Salama Manawana! Nous sommes venus à JMJ Madadis comme des pèlerins en représentation du comité organisateur de la JMJ Lisbonne 2023. Tonga eto izahay mpivahiny toanareo sady misolitena ihany koa ny komity mpanomana ny JMJ any Lisbonne en 2023. Nous sommes très heureux d'être ici parmi vous et nous vous remercions beaucoup pour votre invitation et l'accueil très chaleureux et familial. Misautra! Faly izahay tonga eto miaraka aminareo manatrika izao JMJ izao ankasitrahana ny fandraisana izay mafana tokoa. Le thème de cette édition de JMJ Madagascar nous invite à nous lever pour témoigner partout ce qu'on a vu. De façon similaire, le thème de JMJ Lisbonne 2023, Marie s'est levée et est partie rapidement, nous souvient que nous ne sommes pas les premiers à partir et à être témoins de la bonne nouvelle. Tonga eto izahay ny teman'ny JMJ 10 moa dia mitsangana ary tanora ho vavolombelon'ny zavatra izay hitanao. Mitovy amin'izay ihany koa ny teman'ny JMJ any Lisbonne en 2023 izay milaza hoe mitsangana i Marie andana mijoro vavolombelona. Marie est la première entre toutes les femmes qui portent la bonne nouvelle, qui dit oui sans détour au défi de Dieu et qui s'élève. Elle ne reste pas assise,
mais elle se lève pour visiter à sa cousine Elisabeth et lui porter la salvation de Dieu. Masina Maria no nitsangana voalohany nitondra ny vaovao mahafaly nandeha izy nanatona ny Elisabeta nilaza ny vaovao mahafaly izay Jesosy ao an-kibony. Elle était jeune et nous sommes des jeunes aussi. On peut dire que mais c'était la Vierge Marie. Pour moi, le Seigneur n'a aucun défi. Le Seigneur ne se souvient pas de moi. Je ne suis pas important pour ma famille, pour mes amis, pour mon pays, pour l'Église, pour Dieu. Tanora Masina Maria, tanora toatsika, mety miteny sika hoe ka Masina Maria io. Tanora nefa izy nanaiky, nanao ny teny eny, milaza sika hoe zahako mety tsy misy dikany ho an'ny namako, ho an'ny fianakaviako, na ho an'ny fireneko. Laissez-nous vous souvenir des paroles que le pape François vous avait dit en 2019. Tous nous sommes importants, tous nous sommes nécessaires et personne ne peut dire « je n'ai pas besoin de toi » ou « tu ne fais pas partie de ce projet d'amour auquel le Père a rêvé en nous créant ». Mamela anay anareo ampatsiahy ny tenin'ny Papa François tamin'ny fandalovany teto Madagasikara izay milaza hoe tsy misy afaka nilaza aminao hoe tsy misy dikany ianao, misy ilaina anao, misy antony ianao. À Lisbonne, nous ne voulons pas qu'aucun jeune soit exclu de ce projet d'amour de Dieu pour nous, qui se manifeste ici à Madagascar et pendant la JMJ Lisbonne 2023. Parce qu'en vérité, n'importe pas le lieu où on est né, ou la langue qu'on parle, ou le pays où on est né, vraiment ce qu'importe, c'est de vivre les moments avec le corps, même si parfois la distance nous éloigne physiquement. Toy izany koa izahay any a Lisbonne, tsy ankasitrahanay ny fanavakavahana na ny filazana hoe tsy misy ilainanao, tsy misy antony ny fisianao. Tout parce que le Christ est en toi, il est avec toi, il jamais t'abandonne. Il t'appelle, il confie en toi, il attend ton oui. Ao aminao Kristy, tsy manary anao izy na oviana na oviany, miandry eny avy any aminao izy. Et ça, c'est qu'on a vécu ici à Madagascar. Pendant le voyage jusqu'à ici, on pensait qu'on était comme Marie, porteur de la bonne nouvelle. Mais ça n'était pas vrai. Vous êtes comme Marie qui nous porte à nous la bonne nouvelle. Tonga teto izahay nieritreritra hoe izahay no Masina Maria mitondra ny vaovao mahafaly. Ny famadika amin'izany anefa fa ianareo tanora manatrika ny JMJ no mitondra ny vaovao mahafaly ho anay. Pendant notre séjour parmi vous, j'ai reçu un message en guise de blague à me demander si les vacances à Madagascar se passaient bien. Et comme je ne suis pas en vacances ici, mais en pèlerinage, j'ai décidé de répondre en partageant ce que j'ai ressenti. L'expérience à Madagascar est tellement forte et marquée par la présence de Dieu que j'ose dire que j'ai entrevu un peu de paradis ici. Alors, au paradis, on ne passe pas des vacances, on y vit. Mandritra ny fotoana nandalovako teto moa dia nahazo message avy any amin'ny namako mananiany hoe manahoana ny vacances ao Madagasikara nefa tsy vacances ny ataoko eto fa fifahinianana. Ny zavatra namaliko anazy dia hoe eto Madagasikara dia mahita toy ny paradis sara, izany hoe tsy vacances ny atao eto fa monina ny atao any paradis. Moi, je partageais avec mon épouse que je sentais que l'Église ici est vibrante et que le Christ se manifeste à nous en chaque regard.
en chaque sourire, en chaque chanson, en chaque célébration, en chaque moment qu'on a vécu ici. Le ressuscité est venu à JMJ Madadis. Merci Seigneur Jésus pour pouvoir être ici avec vous et avec tous ces votre enfants. Ny fampizaha mivady koa ny zavatra hitako tety. Hitako taty Madagasikara fa velon'Andriamanitra. Miseho amintsika amin'ny alalan'ny tsika izay hitako eny amin'ny endrika, ny fijery izay azoko. Misaotra an'Andriamanitra tamin'ny fandalovako teto Madagasikara, misaotra ny tanora maro amin'ny fifampizahana. En venant à la JMJ Madadis, vous avez dit déjà oui à Dieu. Merci pour votre oui, chers amis. Nanaiky nanao eny isika tanora tamin'ny fahatongavantsika namonjy izao JMJ izao. Isaorako anareo izany eny izay natolotra reo izany. Mais le chemin ne s'arrête pas ici. Dieu veut que vous continuez à dire toujours oui. Tsy mijanona eo anefa ny lalantsika, irian'Andriamanitra ny eny ho tohizantsika lalandava. Est-ce qu'il peut continuer à compter sur vous? Mbola afaka matoky amintsika ary ve Andriamanitra? Est-ce qu'il peut continuer à compter sur vous? Mbola afaka ve izy matoky atsika? Est-ce que vous souhaiterez continuer à dire oui comme Marie? Maniry ve isika hanohy ny eny toy any masina Marie? On espère. Rêvez, chers amis. N'arrête pas de rêver et de vous faire entendre. Partagez avec tout le monde ce que vous souhaitez. Ce que sont vos rêves, vos espérances. Ils n'oublieront jamais que vous serez les bâtisseurs de l'avenir. Mananteny izahay fa ho tohizantsika ny eny. Mananteny izahay fa hanana fanantenana ianareo. Mananteny izahay fa isika izao no hanorina ny ho avy. Priez pour nous. On prie pour vous. Mivavao anay fa izahay dia hivavaka ho anareo. Otayana Andrea Manitra Ania Yanakeo. Veluma Mandra Piauna Ani Lisbonne. Merci pour les bonnes paroles que vous avez prononcées. Merci. Aptuna vondalana kely ho azy ireo isika dia misy vidéo fanetanana kely hoentin'izy ireo aiza izy zao. dia nangataka moa izy dia omentsika ampitiavana an'izay vidéo 10 secondes zay ilainy amin'ny fanomanana sy ny fanatanterahana amin'ny JMJ à Lisbonne dia manao répétition générale avy hatrany 20 secondes manao top hoe top dia hoe JMJ Lisbonne 2023 ok JMJ Lisbonne 2023 miandry azy ireo sika raha vonona amin'ny telefônina ao ary ndao iara itsangana daholo. Vous pouvez prendre tout de suite la vidéo. Andramana hoe top. Vous êtes prêts? Avertsika ary an miaraka amin'ny teny mafy daholo ny tanora top. Saotra tsika. Merci. Izao ary dia omena ny Monseigneur Jean de Dieu Raoelson évêque filohan'ny CEPAL ny fitenenana
ametrahan'ny afatra ho an'izao GMC matadisy izao a amintsika tanora sy ny eglizy manontolo. Mbarnay manana ny fitanisana reo ambaratonga mpitatanana voalaza teo aloha teo na ny amin'ny ao amin'ny eglizy zany na eo amin'ny fanjakana. Toy izao ary ny afatra avy amin'ny fivondronam-ben'ny eveka eto Madagasikara ampitondraina anareo tanora alohan'ny amaranana tanteraka zao JMJ madafa folo no tanterahantsika teto amin'ny diosezina Antsirabe izao. Ry tanora malala, mifarana soamantsara ny JMJ madafa folo no totosaintsika niaraka teto Antsirabe. Afaliana tsy ompitratra ny anay eveka ray aman-dreninareo niaraka taminareo nanitra ny andro maromaro, niara-ngioka taminareo ny arem-panatsy ailazaina vokatry ny fahasoavan'Andriamanitra nomen'ny eglizy eto Madagasikara. Tsapanay ny tanora koa zahay niaraka taminareo. Velom-panantenana amin'ny hoavin'ny eglizy eto Madagasikara mahita nareo votom-pinoana ary sa maneho amin'ny fomba mendrika ny mahavavy olombelon'i Kristy ao anatin'ny atanorana-nareo. Lehibe tokoa izao faneho-pinoana nataontsika izao ka dia mahavelom-pisaorana an'Andriamanitra sy ireo rehetra nitotona fotsy ary nandro na masaka azy. Tsy ho tany saina eto intsony rehefa fisaorana fakasitrahana voalazan'ny filohan'ny tanora teo aloha teo. Mankasitraka ny fitondram-panjakana na ny ao amin'ny fitondrana foibe na ny aty atoerana. Mankasitraka ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina mivady tamin'ny fanampiana. Niara-ny eky isika fa tsara ny fionana ny atomboka tamin'ny fandraisana anareo tanora rehetra ka tody amin'izao famaranana izao. Etam-pamaranana izao fotoan-dehibe izao ary dia hafaliana ho anay eveka amin'ny Madagasikara amin'ny maray aman-dreny anay ny mametraka afatra ho anareo rehetra ianga hiazo ny toerana misy anareo tsirairay avy anohizanareo ny faneho-pinoana ny ainanareo nandritra izao JMJ madafa folo izao. Ry tanora malala, mitsangana maro ireo teo zavatra mitranga eo amin'ny fiainanareo na ao atokantrano na eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena na ao amin'ny eglizy. Mila ny hery mahatanoranareo ka ilazana mandrakariva hoe mitsangana. Olona misy hery no afaka mitsangana ary manamarika ny fahasalamana ny fahafahana mitsangana. Toan'ny Paoly, tsy irery ianareo rehefa vonona ny hitsangana fa eo i Jesoa zay sady mandidy hoe mitsangana no manome ny fahasoavany ihany koa ahafahanareo mitsangana. Ny fahatapahan-kevitra hitsangana ny zava-dehibe rehefa vonona ianareo eo foana i Kristy mampitsangana ary manome hery ahafahana mandeha. Rehefa tapa-kevitra ny hitsangana kosa dia mandray ny hiraka avy aminy. Ijoro vavy olombelona, tena sahaza ny atanorana-nareo ary manafaingana ny dingana rehetra ataonareo ny fatsapanareo fa tokony hitsangana ijoro vavy olombelona ianareo amin'ny lafiny maro.
mandraisa andraikitra amin'ny fiarahamonina, mijoro hiady amin'ny kolikoly amin'ny lafiny rehetra, ary aza le vonina ao anatin'ny fitiavam-bola ny toe-panahy kristianina anananareo. Ny marina no maha olona afaka anareo i Kristy, fantaro fa miseho amin'ny endriny maro samihafa ny tsy fahamarinana, koa mety eza hitondra ny fahamarinana amin'ny sehatra rehetra misy anareo. Aza manaiky ny atao fitaovana hampanjakana ny tsy fahamarinana. Tafio i Kristy aneonareo ny anitra ny fitondrantena mendrika kristianina eo amin'ny fiarahamonina misy anareo. Metomboka amin'ny tenanareo zany. Tempolon'Andriamanitra amin'ny vatanareo, ka za avadika anjakany ny tsy fahamendrehana isan-karazany, ary aza avadika ho fasana no ny fanalan-jaza sanatria. Toero amin'ny herinareo rehetra ny rivotra mitsoka ampiasa ny tenanareo ho loharanonkarena no ny famonon'olona. Miantefa aminareo tanora ity soratra masina ity, ka raiso ampitiavana. Aoka mba tsy hisy anamavanao no ny fahatanoranao. Aoka ho fakantahaka ao ampiny anao amin'ny teny, amin'ny fitondrantena, amin'ny fitiavana, amin'ny finoana, ary amin'ny fahadiovana. Tsy dingam-piainana ho an'ny adalana akory ny fahatanorana, fa ivoarana amin'ny maha olombanina. Aza atao tsara ny miaina ny finoana kristianina na ao anatin'ny fahatanorana azy, tahaka ny nataon'ny olo-tsambatra Carlo Acutis. Mijoro vavolombelona amin'ny fahaiza-manaja ny ray aman-dreny sy ireo zokiolona, mahay makaltahaka ny trekefa nanan'izy ireo, na dia manana ny fahaiza-manao moderna aza ianareo. Atombo ihany amin'ny fianakaviany zany, ka ento hatrany amin'ny eglizy sy ny fiarahamonina misy anareo. Manafatrafatra ny tsy anapahana amin'ny fifandraisana amin'ny zokiolona, mba hahafahana midododo amin'ny traikefananany ny tenin'Andriamanitra, hoy ny Papa François. Ary mbola tohiziny amin'ny torohevitra lehibe hita ao amin'ny bokin'ny ekleziastika manao hoe: mankanesa eo amin'ny fivoriany zokiolona, ka raha mahita olon-kendry ianao dia mifikira aminy. Raha mahita olona manam-panahy ianao, vao maraina dia mandeha makeo aminy, ary eo ka ho masaky ny dia tongotrao ny tokonam-baravarany. Tsy ny fananana maro-pahaizana isan-karazany loatra amin'ny maha olon-kendry ilainy reny, ary tiany ilaina tokoa raha mikendry ny fanasoavan'olona. Saingy raha tsy misy fahendrena dia vao mainka mitera-doza azy, araka ny voalaza ao amin'ny ohabolana 425. Tsy ny tambajotra sosialy, feno fanaratsiana sy fampiadiana ary fansorapotaka ny hafa no modely mpiarahamonina malagasy, fa ny fahaiza-manaja ny hafa metomboka amin'ny ray aman-dreny ka hatramin'ny mpiarabelona, mizotra makany amin'ny fihavanana, tsy ambava fotsiny fa amin'izay rehetra atao. Ampiasa ho loharano ivoizana ny toe-tsaina sy ny toe-piainana kristianina ny tambajotra sosialy, fa aza avela hamotika ny sotoavina malagasy sy ny maha kristianina ao aminareo. Mijoro vavy olombelona amin'ny fiajiana ny tontolo iainana. Kanto tahaka ny atanoranareo ny zavaboary ny men'Andriamanitra ity nositsika ity. Indrisy anefa tsy takona fenina fa iainanareo isan'andro ny fampitehana. Nofinofy sisa izany hoe Madagasikara nosy maitso, efa nosy mainty izy ankehitriny no midoro tanety. Araka ny voalaza ao amin'ny Jenesy 2:2-10 dia tsy tompon'ny tany
zay rehetra misy eo amin'izao tontolo izao ny olombelona fampitantana mpiambina ary mpiaro azy efa na dia nahazo alalana azy izy ampiasa sy anjaka amin'ny zavaboary tsy hijanona sentosentony amin'izany fotsiny isika fa tsy maintsy mijoro amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitanana ka hanao ny ezaka rehetra hikajina ny tontolo iainana amin'ny lafiny maro tahaka amin'ny fambolekazo zany ny tsy fandorana ny ala sy ny tanety ny tsy fandropahana mamaim-poana ny azo tahaka amin'ny fambolekazo dia atomboy any amin'ny tokotany misy anareo aloha ary alehibe azo hatrany akasika ny tontolo manodidina mahakasika ny tsy fandorana ala sy ny tanety dia mieza tsy ho lavo ao anatin'ireo teo an-tsaina ty volan'io ka na dia hamotika ny tontolo iainana azy amin'ny fambolekatsaka sy vary amin'ny tianany ala dia atao ihany ianareo tanora no iankinana anatratrarana ny tontolo maitso mandraisandraikitra rehefa samy manao zavatra kely any amin'ny tontolo misy anareo ianareo tsy maintsy miova i Madagasikara amafisinay izay nolazain'ny papa sy ny solitenany eto amintsika hoe mitsangana ho velona ary Madagasikara anananao izay ilaina rehetra ka mitsangana ianareo tanora no antefany zany ary matoky anareo zahay mitsangana ho vai ny tontolo iainantsika ho tsara kokoa targetra-piainana ho antsika tanora katolika ny miady mafy anatsara ny trano be iombonana amin'ny ezaka rehetra tsy kabary fotsiny zany fa asehoy amin'ny asa mivaingana mijoroa vavolombelona amin'ny eglizy manome modely atoron'ny evanjely ny eglizy ka isika rehetra vita batemy ao anatiny no vavolombelona mitondra soa toavin'io evanjely io eo amin'ny fiarahamonina misy atsika mitsangana asehoy amin'ny eglizy anatin'ny atanoranareo ny tsiro ny vaovao mahafaly asehoy fa azo atao tsara ny miainan'ny atanorana tsy misaraka amin'ny eglizy sy ny vaovao mahafaly toriny ry tanora malala feno hery tsy hafalinana ianareo na vitany ZMJ mada fahafolo tehirizo ary ampiasao zany fahasoavana izany tsy hitsolopolopy ka ho fahatengyana sanatria asehoy fa tsy fandalim-bola ny sy fotoana araka ny lazain'ireo mpanaratsy ny ZMJ fa fotoana tena sarobidy na nivozana im-panahy hoety miaina eny amin'ny fiarahamonina anasoavana amin'ny mpiarabelona toa amin'ny masin-dapoly ianareo rehetra ho feneri-po hitsangana hijoro vavolombelona amin'ny sehatra rehetra ao amin'ny fianakaviana amin'ireny vondrona samy hafa ireny eny amin'ny fiarahamonina amin'ny fanaovana politika amin'ny fitantanana fananam-bahoaka na ny fanajana ny sohim-bonana amin'ny fienona ny feo fieritreretana amin'ny tsy fampiasana herisetra amin'ny fanajana ny hafa amin'ny fanajana ny aina ary indrindrandrindra ny fatahorana n'Andriamanitra amin'izay rehetra atao ombany nitsodranona iveka ianareo aleo alasa na amin'ny fitsanganana sy ny fijoroana vavolombelona matoky fa tsy avelan'i Jesosy irery zay tena mijoro ary tsy kivy na eo aza ny mpandrabiraby mitaona antsika hiembotra dia ambaranay ary fa ny ZMJ manaraka ionantsika dia atao any amin'ny arsidiocese ny Tamatavy amin'ny taona 1924 mitsangana fa ataoko vavolombelona zavatra hitanao ianao izy tompo androtsaka amin'ny fahasoavany sy tsodrano amintsika tsirairay ombany vavaka maso Maria Virginie sy ireo olo-masina sy olo-tsambatra piaro ny ZMJ mankasitraka
mankatelina antsika mianakavy ny fivondronam-ben'ny eveka eto Madagasikara. Tehaka be no andraisantsika izany afatra avy amin'ny ray aman-dreny izany, miara mamelona ny tehaka isika tanora rehetra, ary ataoko fafaly ny diocèse ny Tamatavy. Ao ve nareo sa tsy ao? Any zany tsika miona afaka efa taona. Zao ary dia manasa an'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina handray fitenenana izao hitondra hafatra ho an'ireto tanora ireto ary ho antsika rehetra ihany koa. Raha isika amin'ny tehaka mafy be ny ray aman-drenitsika miakatra ety aloha ety. Son Éminence Cardinal Tsarazan, Son Excellence Monseigneur Fabien, filohan'ny fivondronam-be ny eveka eto Madagasikara. Ianareo mpikambana ao amin'ny birao maharitry ny fivondronam-be ny eveka. Ianareo archevêque sy eveka reto. Monseigneur Delmas Emmanuel, évêque ny diocèse avy any Angers. Ianareo parlementaire, tarihan'ny Ramatoa filohan'ny antenimiera-pirenena sy ianareo solombavambahoaka rehetra. Ianareo loholon'ny Madagasikara. Andriamatoa lehiben'ny faritra, Andriamatoa ben'ny tanàna. Ianareo vicaires généraux manerana ny diocèse. Ianareo lehibean'ny fikambanana religiosy lahy sy vavy. Ianareo pretra rehetra. Ianareo tompon'andraikitry ny fiangonana. Ianareo tompon'andraikitrim-panjakana sivily sy miaramila manatrika etony. Ianareo ao amin'ny vovonam-pirenena katolika ny tanora. Ianareo vovonan'ny tanora isaky ny diocèse. Ianareo kristianina rehetra, tompo klasy tompo vavy. Ampitiavana lehibe no iarabako antsika rehetra tonga eto Antsahatanteraka. Zay anatanterahana izao fotoan-dehibe izao. Toerana mahafinaritra tokoa ity Antsahatanteraka ity. Raha mijery ny lanitra dia manga ny lanitra ary mibalika ny masoandro. Ary raha mijery ankavia sy ankavanana dia mahita ny avoana. Hita tokoa fa nirotsaka teto ny fanahy masina ary niaraka ny ombò sy ny ombavaka teto isika. Ka dia ankafaliana tokoa no niarahanay mivady ny ombavaka taminareo tanora maro be avy amin'ny lafivalon'ny nosy, avy any avaratra, ka avy any atsimo, ny avy any andrefana sy ny avy any atsinanana, ary ny avoatany, reo tanora maro be dia voasolotena teto avokoa, ary tafavory teto isika menakavy. Misaotra an'Andriamanitra isika fa noho ny fahasoavany sy ny fitahiny dia totosa soamatsara ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora andian'ny 10 zay anotanterahana nandritra ny 9 andro. Hitantaratra fa mivondrona ny tanora katolika, mitambatra sy miara-mietana ao anatin'ny finoana, mirahina ao anatin'ny fitiavana, ary manana ny targetra ny hoe ny ho tanora mandray andraikitra mba ho tonga fanantenana ho an'ny firenena. Mahavelom-bolo sy mahampihetsi-po
ny fahitana anareo tanora katolika kristianina manetsina miara-mietana sy miombavaka toy izao. Ary izay indrindra no tsy nampisalasala anay mivady ho tonga anotrina izao fotoan-dehibe izao izay anototsaina eto Antsirabe, satria zava-dehibe aminay loatra ny fiara-mietana amin'ny tanora sy ny fanohanana ny asa ataon'ny Eglizy. Ny tenako raha teo dia zanaky ny Eglizy katolika vita batemy ary mametraka ny zava-drehetra sy ny fiainam-pirenena eo am-pelatanan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Sarobidy ny fiarahantsika mivavaka ho an'ny tanindrazana malalatsika toy izao. Ny JMJ dia ankalazaina ary zava-dehibe mihitsy izany amin'ny fanomanana ny tanora mba ho tonga olom-pirenena vanina, satria fotoana ahafahan'ny tanora mandinika sy mibantsina ny zavatra iainana, manova sy ampitombo ny fiainam-pinonina, ahafahany mandinika ny tenany mba hijerena ny lalàna mpiainana izay tokony izorana. Ny tanora katolika dia olon'ny fiangonana fa olom-pirenena ihany koa ary mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny firenena. Araka ny faneva napetraka tamin'ity JMJ madady sy ity dia ny hoe mitsangana fa ataoko vavolombelona ny zavatra efa hitanao ianao. Noho izany dia zava-dehibe ny fampiofanana, ny fizarana fahalalana ary indrindra ny fianakalozana amin'ny fanatanterahana ny JMJ toy izao. Tsarotsika fa ny Papa Joan Paul faharoa no nametraka ny fankalazana ny JMJ voalohany tamin'ny taona 580. Izao firaisakina sy firaisapo izao indrindra no ilain'ny firenena mba ahafahana mampandroso an'ity tanindrazana manalatsika ity. Izao fiarahana ankafaliana amin'ny fitiavana izao no tokony voizina eo anivon'ny tanora malagasy rehetra hoentina mandrafitra ny hoavy mamiramiratra tokoa ho an'ity tanindrazana malalatsika ity. Ny tenako manokana dia nanolo tena ho an'ny firenena, ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara mba hoentina anasoavana ny mpiray-tanindrazana. Matoky ny fitahian'Andriamanitra isika amin'ny asa rehetra izay tanterahana sy ho ataontsika. Tsy tokony anaiky ho zarazaraina isika fa ho ray ihany ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo, ka tsy asiana resaka loko, tsy asiana resaka afoko, tsy asiana resaka fiaviana, fo ampiraisina ao anatin'ny finoana anjakan'ny fitiavana izay ny targetra ampitambatra antsika tsirairay avy. Isika tanora kosa dia hifanoro lalana ary hiaraka anarana ny tsy mety rehetra ary mangataka atsika rehetra ihany koa mba hiombavaka ho an'ity malagasy sy firenena malalatsika ity. Betsaka ny ezaka natao fa mbola maro ihany koa no mbola tsy vita. Eto am-pamaranana dia miarahaba ny fianakaviam-ben'ny diocèse n'Antsirabe tarihan'ny Monseigneur Philippe Ranaivomanana nampiatrano sy nikarakara izao fotoana izao. Feno fankasitrahana ihany koa izay ny fianakaviam-ben'ny fiangonana katolika eto Madagasikara amin'ny zavatra rehetra vitanareo eto amin'ny firenena sy amin'ny vahoaka kristianina amin'ny fanasoavana ny firenena, na io eo amin'ny fanabeazana, na io amin'ny sehatry ny fahasalamana, na eo amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, fa indrindra ny fitezana ara-pinoana ny kristianina. Ny fitondram-panjakana sy ny tenako manokana dia vonina ny ara-isalahy sy fanometanana atrano amin'ny fianakaviam-be ny kristianina katolika sy ny kristianina amin'ny ankapobeny eto Madagasikara anasoa ny firenena. Ary mampirisika ny tanora rehetra ny tenako
andray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina sy eto amin'ny firenena. Oela velona ny Eglizy Katolika, oela velona ny GMJ, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Dia mbola tehaka mirefitrefitra no andraisantsika sy saorantsika n'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina mitondra an'izay afatra sy teny ho antsika mianakavy izay indrindra ho antsika tanora. Mankasitraka mankatelina Andriamatoa filoha. Tonga eto amin'ny madiva marana ny fandraisam-pitenenana isika dia omena ny Monseigneur Fabien ny teny amaranana izao fandraisam-pitenenana izao. Efa mazava ny avatry ny evêque no tenen'ny Monseigneur Jean de Dieu Rawelson teo fa Monseigneur Philippe mingavy ahy amerina fisaorana atsika mianakavy, mamerina fisaorana Andriamatoa filoha Andry Rajoelina mivady amin'ny fanomezana nomenao ary nareo mivady sy amin'ny alaran'ny fitondram-panjakana. Izay evêque omaly dia nahita zao vahoaka tanora marobe zao sy ny toerana andraisana dia samy ny aiko hoe tsy vita anay samy rery izao. Kanefa noho ny fiara-miasa dia afaka nandray izao GMJ madadisy izao izahay. Monseigneur Philippe dia miarahaba sy misaoranareo evêque zoky rahalahy ihany koa. Tonga miaraka ary nitory nanao ny catéchèse. Dia ao koa moa madame présidente ny Assemblée nationale izay tonga eto manao kasibosy izy ka tsy hita tsara anay avy ety fa dia miarahaba anao tonga soa madame. Dia misaotra amin'izay fanomezana maro samihafa na ny hita maso na ny tsy hita amin'ity fety ity. Dia ho anareo tanora mbola misy androany hariva ary mbola misy ny dianareo any amin'ny diocèse tsirairay avy any ary tsy atory androany izahay sy rampitso mbola miandro hoe tonga any nareo sa tsy tonga. Ka dia eto any amin'ny toerana sy ny lalana renareo rehetra any ny hafaliana nahita ny tompo niona tamin'ny tompo ary efa ao anatinareo Jesosy Kristy eto any amin'ny toerana misy atsika tsirairay avy any. Dia ny Papa François isaorantsika nandefa afatra amin'ity andro ity izay novakina teo am-piandohany zao GMJ madadisy izao ny nonce apostolika any Rome zay vory miaraka amin'ny nonce rehetra eran'izao tontolo zao ary manaraka mivantana izao fotoam-pivavahana izao. Ary dia mamerina ihany koa ny fisaorana ny VPKT. Isika iara-iteka mafy isika ho an'ny VPKT zay tena miasa andro aman'alina. Dia zao any dia ameny tsodrano izay evêque-nareo ary omena miaraka amin'izay koa ny indulgence manontolo ary miaraka mitsangana evêque amenatra ny tanany anome araka metsodrano reto vahoaka an'Andriamanitra ireto. Ombatsika mianakavy aneny tompo miara
rehetra itsodrano atsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Itantana diantsika ny Jesu Kristy. Dia arabaitsika ny son éminence le cardinal évêque ny Tamatave sy anarany Tamatavy any Tamatavy indray am 2026. Soke vonona zay. Arak'izany ary dia angaviana aloha isika indrindra ny manamorona ny lalana izay andehanan'ny ray aman-dreny évêka mba tsisy hetsika aloha fa miandry ny fahatongavan'izy ireo any amin'ny toerana isoloana-kanjo. Toy izay ihany koa aoka tsy hetsika mihitsy lotsika raha tsy miala eo amin'ny toerana ny andriamatoa filoham-pirenena dia izay ihany koa no mamarana ny zao JMJ mada andehan'ny fahafolo izay mitaterahana teto amin'ny tanànana Tsirabe, teto amin'ny diocèsena Tsirabe. Andehan'ny fahafolo izy ity rehefa entsika moa zany fa ny andehan'ny faraka amby folo dia ho atao ho any Toamasina any amin'ny diocèseny Toamasina, archidiocèseny Toamasina ny taona 1924 efa nambarany ray aman-dreny teo zay maro moa no zavatra voalaza teo tsy iverenantsika tsony fa nanamarika an'ity androany ity ny reo fandraisam-pitenenana maro samihafa indrindra ny fandraisam-pitenenana andriamatoa filoham-pirenena ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina. Dia ao anatin'izany ihany koa nefa maraparanana sahady ny fampitana izao mivantana izao avy aty Antsahatanteraka fampitana ny famaranana ny JMJ Mada 10 izay natao teto Atsirabe nandritra ny 9 andro. Nandray ireo tanora, nandray zavatra be dia be traikefa teo amin'ny fiainany, nandray tenin'Andriamanitra, nandray afatra maro isan-karazany fa dia samy tondra mody izy ireo ary dia nitsodrano dia ny ahatongavan'izy ireo somatsara, ny ahatongavan'izy ireo somatsara ny amin'ny toerana izay ny avian'izy ireo tsy ho azo tsampina ary mba hierendoza satria araky ny afatra efa nampitaina teo moa dia hoe matetika rehefa misy fivorovoriana tao ohatr'izao dia ohatrany lasa fahazarana ny maheno karazana hoe fisina loza sy ny toy izany fa dia samy mba hitandrina amin'ny fodiana amaraparana eto i mopera Serge dia omeko azy ny fitenenana amin'izao famaraparanana izao. Araka ny nambara teo zany dia nambaran'ny évêka fa ny farana ity JMJ andehan'ny fahafolo natao teto Tsirabe ity ary mitototo ho an'ny Tamatave indray Madagasikara manontolo amin'ny taona 2024 satria moa ao anatin'ny famaranana toy izao no anambarana azy toy izany ka napita ny fisaorana teo moa zany ny évêka Tsirabe, napita ny fisaorana teo anky fivondrona ambeny évêka ny Madagasikara, napita ny firarintsoa ihany koa ny filoham-pirenena malagasy ary izany indrindra no mampieta-po an'ireto tanora reto andeha hody ary amin'ny diocèse tsirairay avy izay misy azy. Raha ny fanamariana avy amin'ny ATT moa zany dia hoe raha-pitso maraina ireo lavitra ny tokony miainga isy ny fitsiriana manokana ny fiara izay hoentin'izy ireo ary ny avy eto Tsirabe kosa mety afaka mandeha izy raha toka izay moa zany fafana ho azy ireo. Mamarana ny fotoantsika mopera ny hira fanevany JMJ Mada 10 zany rehatsika manankoako eto Antsahatanteraka izany raha ny fandaharam-potoana vita zay ny ataontsika hoe sorona masina famaranana n'ity JMJ Mada 10 ity manahoany reto tanorantsika ireto rehefa vita ny fisakafona manahoana mialohan'ny hoe fodiana sy mialohan'ny alina ialana sasatra mopera. Raha ny fandaharam-potoana moa zany rehefa avy misakafo atoandro reto tanora ireo dia isy saoby isaky ny diocèse atao eto amin'ity toerana ity. Zany hoe anao hetsika ara-kultoraly miainga avy any amin'ny diocèse misy azy izy hifandimby isaky ny diocèse ary avy kosa dia amonjy ny site na ny centre d'accueil misy azy eny Antsirabe zany hoe hiverina dia tongotra indray marina fa omaly mety mbola tsy fatany ity toerana ity
fa noho ny hafaliana androany sy nandritry ny alina dia mino fa ho vetivety izy a dia tafaverina na Tsirabe ary rapitsy maraina kosa moa izy dia toditoa araka nambara teo any amin'ny diocèse naviany izy ireo eny ary isorana isika rehetra nanaraka ny fampitana mivantana ny ainga vaty Antsirabe teto amin'ity atsahatateraka ity fanontaniana manitikitika mopera ity toerana ity dia fanana ny diocèse endrika toyny ahoana no ampiasainy diocèse anatsahatateraka ao arian'izao JMJ madadisy izao ity moa zany fanomezam-pahasoavana ho an'ny diocèse n'Antsirabe nandray ny JMJ andian'ny fahafolo ny zany ijanona olova-panahy ho an'ny diocèse ny hoe nandray JMJ teto nanamarika ny fiainan'ny diocèse manontolo zany zay ity toerana ity zay no ajariana toy izao zany a dia ho lasa toerana koa ahafahana mandray karazana hetsika ara-kolotsaina maro araka izay mety ho fandaminana azo atao amin'ity toerana ity ny fotodrafitrasana joro teto dia hanampy indrindra ny fampifanana satria ity toerana ity dia misy fampifanana katesista ary fampifanana tanora zay hoavin'ny firenena eto Madagasikara noho izany hijanona olova-panahy raiky tapisaka ao anatin'ny sainy malagasy manontolo ilay tadidiny fahatsiarovana fa ity nanamarika ny tantarom-piainana manontolo ilay JMJ Mada fahafolo zany mifarany eto ny JMJ Mada andian'ny fahafolo Tomasina ravoravo ny archidiocèse ny Tomasina anaty hafaliana andray ny JMJ Mada andian'ny faharaiky ambin'ny folo tanterahana ny taona 2024 sy 2025 ny ataontsika hoe ezaka ho an'izany diocèse zany ezaka ho an'izany archidiocèse zany amin'ny apetrano ny JMJ Mada andian'ny fa 2024 raha amin'izao trangan-javatra miseho eto amintsika izao ao anatin'ny 3 taona raha ny tombatombanareo tao anatin'ny hoe herintaona nanomananareo aty JMJ ity manahoana ny fijerintsika fibanjinatsika vetivetina hoe raha ho jerena zay JMJ Mada andian'ny fa raiky ambin'ny folo zay satria andray zany zao masontsika rehetra amin'izao araka izay dia ataoko fa nahazo lesona taty Antsirabe zany Tamatavy ary afaka ny anatsara bebe kokoa hatrany ny zavatra misy ho amin'ny fandraisana ny tanora manam-potoana tsara Tamatavy telotona iomanana ho amin'izay fanaovana ny JMJ zay noho izany mitsotrano azy ireo zay diocèse n'Antsirabe atotosa somatsara amin'ny fandraisana ny tanora rehetra dia mifamotoana any Tamatavy ndresika mianakavy zany amin'izay 2026 misaotra ny Viva radio télévision sy ny réseau rehetrarehetra nafana nampifandray sy ireo radio rehetrarehetra tonga tetỳ amin'ny JMJ Madagasikara andian'ny fahafolo dia miraso indrindra ho amin'izay fahaizana miara-miasa sy fitorinana vavamafaly ahasoan'ny firenena izay veloma mopera veloma tompoko mirasoa veloma daholo